Tun die Sack. Merhabatik ya reç, panarakan fandarana tunrisa karatik ya isakni ala adi. Eto mi TV Plus Madagascar, sini radio plus ari merhabatik ya nkiu. Natash izao tona vavau, ena bin ful si iru arivu izao. Merhaban nkiu, zak. Merhaban nisi bela, ja merhabatik ya ane tuka chano iyan kua. Chana zo tombo vau izao, si ti fandarana voluan, fandarana tunrisa kam tona yenu bifulsi iru arivu iti. Am niti fandarana voluan, iti monzaka de misi ni karazana wifan meza na si zavapo vau an. Wait, tiki ya wan ni panarakan ni fandarana tunrisa. Ça que tu insan fani sondage azé yarante plus Madagascar natao tamin'ny agence capsule la weto amin'ny fandara nanjoany ny topana direktra ireve amin'ny agence capsule izay itondra fanazavana sy ny Anton anovatsika izay sondage izay eto amin'ny fandara natondresaka marina mofa isaky ny fandara na voalohan'ny volana eto amin'ny TV plus Madagascar izany no anaratsika sy jeretsika izay hoe sondage arakaraka ny zava-misy ny zava-mitranga eto amin'ny firenena izay ia mara mitsy izany Sibela, ny entina moa izany ny fanavaozana teto amin'ny fandaharana tondresana mba entina hanatsarana hatrany ny fandaharantsika efa maro dia maro isika ny tokantrano manaraka ny fandaharana tondresana fa izay eto amin'ny TV Plus Madagascar dia tsy mitsahatra ny mitondra an'izay fanatsarana izay a eo moa izany ny ataontsika hoe fifaninanana koa eto amin'ny isika samy fandaharana eto amintsika samy TV Plus ihany koa misy ny fandaharana eo amin'izay fifaninanana izay koa dia tsy tsahatra mihitsy isika eto amin'ny fandaharana izany tondresana hitondra ny fanatsarana izay eto amin'ny fandaharana koa dia vonina trany andray izay hevitrinareo moa izany makasika ny fanatsarana hoentina eto amin'ny fandaharana izay tsy ampiandry ela antsika sibela fa dia hoentintsika izay fanavaozana izay endrika surprise ihany moa amin'ity fandaharana voalohany ity izay ho an'ny mpijerintsika ho an'ny ity androany ity ampatrotsotsika avy hatrany ary andriamatoa Raniry Arnaud sy Eugenio izay avy eo amin'ny agence capsule mandroso tompoko tsika amin'izao moa izany a Ramatoa Raniry Arnaud sy Eugenio araka ny nahafantarantsika azy teo ary avy eo amin'ny agence capsule izy le anarana fotsiny ngamba dia efa fantatrantsika ny tokantrano fa tsy vaovao a ary efa ataontsika hoe orinasa efa manana ny maha izy azy a sy nanana ny traikefany ihany koa amin'izay sehatry ny sondage izay a tsy teo zavatra betsika fa dia homentsika azy angamba ny fitenena inona moa izany a le agence capsule tompoko ny agence capsule izany dia miforina tamin'ny efatra amin'ny sivifolo sivinjato sy arivo izany efa roa amin'ny roapolo taona nisy ny agence capsule na dia ny asanay moa izany dia mpanao fanadiadiana na ara-politika io na ara-ekonomika na ara-tsosialy na ara-barotra sy ara-ekonomika ina le amin'ity fandaharana tondresaka ity manko isika iresaka lafinzavatra maro eo ny politika eo ny ekonomika eo ny ara-tsosialy ny tena tia ny mpijero fantatra dia hoe inona le karazana mianatsina amin'ny teny frantsay hoe métodologie ho ampiasaintsika amin'ity sondage ho ataontsika eto amin'ity fandaharana tondresaka ity ny ara-teknika moa izany hoe métodologie anaovana ny sondage moa izany a dia ny le hoe méthode de quota zany ny ampiasaina hoe échantillon représentatif ozy izy ny fiteny hoe olona satonian'olona masolotena ny olona maro zany a no nadiadiana dia olona efajato no atao a dia araka amin'izay hoe échantillon représentatif zay dia manaraka ny firafitry ny mponina eto Antananarivo ilay izy a eto Antananarivo nanaovana ny enquête a raha raisiko fotsiny ohatra zany aingana be hoe raika amin'ny dimapolo isanjato ny olona eto a vehivavy dia raha raisina anatin'izay efajato zay dia ny raika amin'ny dimapolo isanjato n'la efajato zany a no vehivavy na diadiana dia ny sivy efapolo isanjato a no lehilahy zay raika amin'ny dimapolo amin'nyzato zay maome efatra 204 zany a ny échantillon vehivavy a tamin'ny fanadiadiana ty a dia izy tiako moa zany a nampiasaina teknôlôjia efa mivoatra moa tsika dia mampiasa tablette numérika ny enqueteur anay a rehefa manao enquête a mba hahafahana manara-maso amin'zareo resaka géolocalisation resaka contrôle moa zany dia tiako mariana ihany koa aloha fa ny agence capsule zay hoe efa ela zay a dia miara-miasa amina orinasa lehibe any ivelany a tondrany hoe TNS Sofresy a ny tena fantatrantsika moa zany dia hoe Ipsosy a zay any France dia manome toky anao zay fa io zany a ny tena hoe reo zany ny hevitry ny olona eto Antananarivo na diadiana momba an'izay lafikevitra rehetra ho adiadintsika mahinitra ny fandaharana rehetrarehetra zay hitantsika isam-bolana iny ihany ny anton'ny tsara koa ny ilazana antsika ny tokantrano fa anatin'ny anaovana ity sondage ity ato anatin'ny fandaharana moa zany a dia mba ahafahatsika ihany koa
mamelona angaha na ho fototra ady hevitra izy io sy tena débat zany le izy na izany ato zany araha tsy lozany ihany zay hoe voalohany isiny zany raha ny eto amin'ny TV plus Madagasikara alohany hoe tsisy teny ve hoe oay zany koa ve de marina indrindraindrindra moa so de misy zao aiza ny fahaleovantena le ayay foana zany indrindraindrindra moa zany manohitohina ny ataontsika hoe fomba fijery ny olona anankiray na mpijery anankiray nyvokatra mety avoaka inona ny azonao ambara makasika zany miverina kely am'le teo aloha ny idiraka am'izay dia valo ambe folo taona mihoatra zany a no adiadiana amitya zany hoe olona efa lehibe a matotra afaka mifidy ny ayay a misy foana matetika motsika hoe tsy de mbola zatra zany eto Madagasikara mahita sondage a de mieritreritra foana hoe tsy marina satria ny olona manodidina amiko a tsy ohatran'izany ny fijeriny zay mahatonga aloha hoe échantillon représentatif efajato ny adiadiana fa tsy hoe olona dimy atao anaty tokantrano anankiray akory de hoe ny olona anaty tokantrano ray mitovitovy hevitra eo zany ny ayaiaina hoe tsy marina hoe tsy mitovy hevitra amiko ny olona na koa misy zavatra hita tany aloha tany hoe misy mpanao politika ohatra de rehefa tsy mitovy hevitra aminy a le valin'le sondage de lazay ny fadiso le sondage zany moa fombanjavatra zany a nefa mario ak any fa nanao ihany zay sondage a miresaka fifidianany reny fa de marina foana sondagenay a na mety hoe navoaka angazeta na mety anatoko politika anankiray mety izy mahelo any zao a tamina faritra ray tsy de alavitra anatanynariva fa a 0,3% a ny valin'ny sondagenay mety maheno anty zao mahatsiary hoe marina zay teny zay nyasy de misaotra anao andra mato ingeni mitondra izay fanazavana izay tsara ampafantarina ny mpanaraka ny fandarana tondresaka fa de manomboka izao zany de izy zay sondage hoentintsika eto amin'ny fandarana tondresaka izay tsy ampiandrelantsika ny atokantrano ary fa de ho asehontsika avy atrany a ny valin'ny sondage sy ny fanontaniana izay fanaraka tamin'izay moa ny fanontaniana de hoe araka ny hevitrao inona ny tokony ola ara-pamea ny fanjakana amin'ity taona enina ambin'ny folo sy roa arivo ity hitantsika amin'ny sary eo amin'ny fahita lavitra fa misy ny karazana valiteny samihafa eo ny hoe tsy fisianasa ny tsy fandriam-pahalemana ny delestage ny fahefa mividy ny fampianarana sy ny fampiofanana ny fahasalamam-bahoaka ny iles éparses ary ny fandraisana ny sommet de la francophonie andinidiny ihany angamba ny makasika an'izay a ny nahazony toerana voalohany satria afantsika maka hevitra amin'ny akapobeny zany a laharapamena tadiaviny olona moa zany zay nanatanterahana ny fanadiadiana zany ola ara-pamena voalohalohany ny fitondram-panjakana dia ny mikasika ny asa izany zay nahazo ny telo amby roapolo isanjato ny tsy fandriam-pahalemana ihany koa eo fito ambe folo isanjato ny delestage dimy ambe folo isanjato ny fahimbe famividy roa ambe folo isanjato ny fampianara sy ny fampiofanana raika ambe folo isanjato ny fahasalamam-bahoaka folo isanjato ny makasika ny raharaha nosy manodidina na fantatrantsika amin'ny hoe iles éparses sivy isanjato ary ny fandraisana ny fianana tampon'ny firenena amin'ny teny frantsay dia efatra isanjato ny fanontaniana faharoa napetraka ihany koa ho an'ity volana janoary ity araka ny fahitanao ny ahoana ny fahitanao ny kabarin'ny flo manoloana ireo zavantranga eto amin'ny firenena misy valiteny samihafa atrany moa zany ao anatin'ity sondage ity a raha ny valin'izay sondage izay a tsy ny ena valo amby roapolo isanjato nanjavozavo roapolo isanjato tsy misy raisina roapolo isanjato nandisy fanantenana valo ambin'ny folo isanjato misy azo antenaina telo ambin'ny folo isanjato ny vaingana iray isanjato ireo moa zany a dia ao anatin'ireo hevitra voarainy teo amin'nyivony nakana izay antotanisa izay atrany ho an'n'ity volana janoary ity moa zany a dia misa telo ireo fantanina napetraka fantanina fahatelo ary ianao ve nanaraka ny fividianana loholona teo ny valiteny samihafa trany moa zany a tsy nanaraka mihitsy ataotsika hatrany amin'ny salanisambony izy a valo amby telopolo isanjato tsy de nanaraka sivy amby roapolo isanjato nanaraka ihany efatra amby roapolo isanjato ary ny tena nanaraka amin'ny fividianana loholona sivy isanjato ia izay zany a ny totanisa navoaka ny fiaramiasa eo amin'ny TV plus Madagasikara raha tsy ny agence capsule izay araka ny ambara teo moa zany fa dia fanadiadiana manaraka ny fomba sientifika ary nytanterahana orinasa zay efa manana traikefa sy ny fahaizana mahakasika izany a io sondage ity zay tsindrina trany fa hoentina indrindra anentanana ady hevitra
na isisitena deba rani amni teni francia muna na safari kiasi isora na pita biano tumkan vaina tito mfandara na tamu tian rani suta na rotopko entok ni ati fisi kian rani muzan zaka de ifutura tiki amreto falni sondaja ireto antuna na sani yankui rovaina ya viamni singa tsarei sevokas kireto sondaja ireto na nasa kandidata fifte na na lulun sik na nasa yankui soltene rei ya viamni voni polis pirinin zachi vola zatu muzan fa hisan lara pamien atatia voni va oka yankui ni omzewe Tifanji palemana izay, ni antsundeo ni vuni resakara social ko, sisikia, yo ni zaywe, fitadiavana asa, sinsisa izay, sultena ireo ni vuni komin, arnana sayan kiu, avi amni pizzara, SMM. Apamjo sotsika vetranera ni vahin'ny voalohany amin'ity androany ity ramato, Fanirso Ernev, izay sekretera generaly ny SMM. Mandroso tompoko. Merapani TV Plus de Merapani Pitserny TV Plus ny manera nanosy anko. Iaha ny vahintsika faharoa ny contrôleur général ingénierina Alain Bruno izay izy indray dia directeur de la police judiciaire. Tany fandagana dia miarabany mpijeriny TV Plus dia mirakotra antsika rehetra tamin'ny taona vaovao. Entoko ny vahiny manaraka amin'ity androany ity na sy antsika eto amin'ny fandarana tondrezaka Andriamatoa Maître Andriamatson Asny izay kandidata amin'ny fifidianana l'olona avy amin'ny team sady mpisolo vava ihany koa. Ndroso tompoko. Faly miarabany Sibela Sinjaka dia manolotra ny araba manokana ho an'ny mpijeriny TV Plus amin'izao tontona vaovao izao Mrakso indrindrindra tsy ho an'ny mpijerin'ny TV Plus ihany angamba fa ho an'ny vahoaka malagasika rehetra dia ho an'ny ekipan'ny TV Plus. Ny vahintsika fa efatra ho amin'ity androany ity satria araka ny efa mazatra antsika efatra hatrany ny vahintsika dia Ramatoa Esther Rakoto Armana izy indray dia talenin'ny serasera ny vankomina Antananarivo renivohitra. Ny mpijery TV Plus Madagasikara mirarisoa koa ho an'ny vahoaka malagasy rehetra amin'ity taona vaovao ity. Voalohany teny dia manitra fa ny fisaorana ho anareo nanaiky nasian'ny fandarana tondresaka voalohany amin'ity taona enina ambin'ny folo sy roa arivo ity. Toy mazara dia anaraka ny fanadidiana izay nisongadina nandritra ny herinandro aloha isika hitarehana izao ady hevitra izao. Androany tamin'ny 20 ora sy 20 minitra no nesorina tao amin'ny fonja be an'i Tomasina. Nalefa any Antananarivo ireo olona rehetra misy 20 izay vororoy noho nirafaka nankerina ny Arno ka nahazo fampidirana amponja vonjimaika teto amin'ny fonjan'i Tomasina. Andriamanitra ko ny mahita raha tsara foka nataony vatoko tamin'ny asany. Ny Artoury Anatoly de olo tamin'ny lakoro iny anontany anjareo de tsy tratranjareo ilay olo de lasa anjareo ny Anatoly sy gena zanako zany moa ve izy ity fitondrana iny fitondrana manao ohatran'izao ilay zanaka ny madinika zany ny rofina mampalahelo tegna mampalahelo ilay olo jiaby tokony ahitavan'ny mazava zany ny vonoana daholo ny tifirina zay ny azoko ambara eto ary olany anahagny olo mbola tsy nahita gadra reo. Tsy nisy ny fampafantarana mialoha ho an'ireo tompona andraikitra ny fandarana ny fonja teto Tomasina. Amin'ny famindrantoerana ireo olona voaroroa ireo fa baiko avy amin'ny fiadidinan'ny repoblika raha ny fanazavan'ny tompona andraikitra ny fonja eto Tomasina androany. Mety ho betsaka ngeda angamba mety laza fa hoe vaky ny fonja na hoe misy zavatra hafahafa ao anivon'ny fonja dia sitrisitrika. Izy iny moa zany tsy inona fa tonga zareo avy any Antananarivo zany avy any amin'ny présidence tonga teto Tomasina dia haka andreo olona vororoy tao anatin'ny fakanan-keriny zany izay niseho teto Tomasina ireny. Ary tsara koa manamarina fa tsy ireny olona teo le avy tanatin'ny fonja ireny zany le olona tratra farany fa ireny le olona nalaina teto ireny zany le olona vororoy tao alohan'ny fatratrarana ny fivoahan'izao zaza zao ka misa 20 zareo zany nilasany dia iny moa zany misy ny elemanay miaraka any dia miaraka amin'zareo avy amin'ny présidence iny moa salany baiko rehetrarehetra dia manatanteraka ny eto anivon'ny fonja
Atreto aloha izay izany dia ny fanamafisana tenenin'ny tompona andraikitra dia nesaka tamiko teto izany dia tsy ho antsiafa mihitsy izany izay ny teneny hoe ny antsiafa aloha tsy possible fa tanimora angamba mety ho isy ary mandritra ny fotoana andehanandroany koa izany mety hanamafisana bebe kokoa ny fanadidiana mikasika andreo ka mino angamba izay fa any mety hahitana amin'ny marina kokoa izany. Mbola mitohy ihany koa hatramin'izao ny fanenjena ireo izay voakasika ny rafakanankeriny teto Toamasina iny ka voatifitra ary maty ny balan'ny mpitandro ny filaminana Omaly Alina tao Antanambo 5 la Poudrette ankaiky ny firarazana Ifredo iray amin'ireo mbola anisan'ny karohan'ny mpitandro ny filaminana teto Toamasina. Fanadidiana voalohany na rahantsika teo ny mikasika ny rarafaka anankeriny sy ny famotsonana ny Arnaud tany Toamasina izany. Betsaka ny feo mandeha, ny resaka mandeha, ny vaovao efa rentsika ihany koa fa amintsika vahiny eto angambany raha misy no ataontsika hoe afaka mitantara ihany koa ny aina mivantana zavatra nitranga tany hatramin'ny faran'ny herinandro iny sy hatramin'ny fiatombon'ny herinandro dia nisiny raharaha iny dia ramatoa sekretera jeneraly ny smm Fanny Riarisoa Herinaivo izay tany toerana moa zany ianao tamin'izay fotoana izay tsika kely ilay anarana azavady Fanny Riarisoa azavady ie tena toerana mihitsy tamin'iny fotoana nanafana ny Arnaud iny. De ny zavatra anisan'ny nalaza talohany iny moa izany le fisavana tranona mpitsara izay ny tena antondiako tany voalohany indrindra fa tsy hitan'le fisavana tranona mpitsara fa nisy koa teo amin'le hoe fatratrarana an'le olona izay nitazany Arnaud de hoe tranona mpitsara izay natonga anay ny teny tamin'ny mpanao gazety manao recoupement loa vao miteny zavatra anankiray satria ny conséquence an'le izy dia lasa mahazo laza ratsy ny mpitsara efa misy laza ratsy any angambany fa vao maika miampy ilay izy satria nisy fahatolana ny kidinapiny iny ary zaza no ny kidinapena fa tsy olo dehibe ohatra ny isan'andro donc izany misy psychose mihitsy miteraka psychose eo amin'ny vahoaka ilay izy na teny Toamasina na eran'i Madagasikara noho izany tena nao fanadihadiana manokana izay atole niveau mba hijerena hoe tena misy mpitsara sa tsisy mpitsara ao anatin'io mba hahafanay miaro ny imagen'le corps iray sy mba hampilaminana ny sain'ny olona hoe fitsarana izay eritreretina ho dernier rempart ho an'ny vahoaka indray ve no andeha ho voaroroy anatina kidnapping. Mbola mandeha ny famotorana izay ataon'zareo amin'ny polisy nasionala sy mbola hitoy any amin'ny fitsarana fa raha atreto amin'izao tsika miteny izao dia sainay ny milaza fa tsy misy fitsara voaroroy ao anatiny indra raha kidina mpininy ka noho izany no hiangaviana amin'ny mpanao gazety rehetrarehetra tsy amerina ntsony an'izay aloha atreto ary raha misy raharaha raha misy feom-baovao izay eninareo any amin'ny sorsa izay azonareo any dia mareo kopeo aloha dia mba anaova fanadidiana kely aty aminay afantaranay hoe marina koa ve izany satria dia raha marina ilay izy tsy maninona mihitsiny avoay fa rehefa tsy marina ilay izy dia tsy manaiky mihitsy koa izay tsy azo avoaka. Ny atao angamba tsindriko angambany hoe ny vaovao izany efa tao anatin'ny firy andro moa izany ray volana sy tapany teo ilay zavatra tranga talohany iny efa nisy an'ilay fahatratrarana n'ilay fiarakodia 4x4 ihany koa izay Mitsubishi izay tamin'ny fotoana iny efa nisy ihany koa ny feo mandeha izay ilay nambaranao teo ohatrany hoe raha fijeriko azy samy mampanao gazety ny hoe tateoriana be nareo vao nisy réaction ary hita hoe nandeha tany fa nefa nisy efa tapabolana angamba ilay nitrangan'ilay resaka 4x4 raha tsy diso ilay 4x4 tratra tao anaty tranona olontsotra izay manofa trano amina greffier retraité tsy miara-mipetraka ao ny mpanofa trano sy ny tompontrano izany hoe na tsika rehetrarehetra ao manana trano na manofa trano tsisy alala mihitsy izay ataonao an-tranonao ny tompontranonao ary raha ohatra ka savaina ohatra ny tranonao njakandriamahery ianao no savainy fa tsy ny tompontranonao ka mahagaga ana le hitondrana foana n'la resaka hoe fitsarana mpiasan'ny fitsarana na de efa retraity ara mpiasan'ny fitsarana tsy mpitsara daholy ny mpiasan'ny fitsarana misy greffier ao misy mpitsara ao misy bénévole ao misy hatramin'ny avoka sy ny misy any miasa amin'ny fitsarana e fa raha vao mitenytsika fitsarana dia oka zavatsara tsy mpitsara daholy akoriny ao fa tamin'iny vao lazaina hoe tratra tamina mpiasan'ny fitsarana
anakiraha izy to dia ny olona mieritreritra mpitsara ny nanafina anazy izy ny tompony ilay trano misoratra any amin'ny titra fanapahany fain'ny olona tsy miara-mipetraka eo izareo a dia olontsotra no nitazona an'ilay fiara tao Itotika avy hatrany ato amin'ny contrôleur général ny polisy Andriamatoa contrôleur général Andrianirina Alain Bruno izay naraka nambarany teo moa izany ny polisy amin'izao fotoana izao no manao ny fanadihadiana sy ny fampitohana mahakasika an'ity raharaha ity fantanina voalohany isany narahantsika eto anatin'ny fanadihadiana teo nanaitra ny maro tokoa ny famindrana ireo ataontsika hoe vororoa voalohany tamin'izay raharaha afaka nankeriny aronao izay inona tompoko ny fanazavana voalohany entinareo mahakasika izay hoe famindrana tampoka izay tena nanaitra ny rehetra izay tokoa satria raha ny fantatra dia teo anivon'ny tomasina no nanaovana fanadidiana rehetra tampoka nefa ny fanisiny izay fanapa-kevitra izay afindra ty Antananarivo indray ny fanadidiana rehetra sotra tompoko voalohany aloha ny amaliko an'ilay fanontaninao a tiko ihany ny anamafy ny teniny madama jeny smm teo fa raha tao amin'ny famitohana izay nataonay izany a nanomboka tamin'ny 20 novambra ka hatramintsika amin'ny teny izao a mbola tsy nisy kosa aloha mpitsara voatonona na nisy nanonona ho nandray anjara tamin'ny kidinapinina fa roa manaraka an'izany a raha antsika nahafantatra fa tamin'ny famitohana io natao a dia mpitsara ny no nitarika n'lay cellule d'enquête nanomboka ny 2 desambre dikan'izany a ngambany tsy afina aminazy raha ohatra hoe nisy mariny zany fa zay aloha dia afaka milaza ny opelatananay ny dossier opelatananay mbola tsy tsipitsara aloha voatonona hatramin'izao faharoa mikasika n'la fangalana tapoka la olona tareto masina io moa na zay nanao ny famitohana ary dia somary tratra ny tapoka ihany satria tonga tapoka mibaiko avy amin'ny ambaratonga mpahefana aminay zany a hoe miakatra tiatananarivo a miaraka amin'la olona voasambotra nyanay moa zany tsy la olona efa voafonja no endriketanay fa la olona nisy olona valo menada zany voasambotra faraparany a tao arinany navoditra ny arinao dia ireny zany a no nomena aty aminay a mba anoizanay ny famitorana la famitorana tsy hoe tapitra eo akory fa mbola be dabe ny olona zay mbola karohana amintsika miteny zao dikan'izany zany a dia mbola maro koa zany a ny fanadiadiana sy ny zavatra isan-karazany a ina ty opérationna polisy dusera tokony mbola atao zany a dia zahay aty amin'ny brigade criminel moa ny voatendry anoy an'la famitorana dia zay no nandraisanay an'la dossier fa naizay ary dia samy ohatran'ny olona rehetrarehetra ihany koa zay hoe gaga sytaitra ihany zay hoe tapotapoka dia miakatra tiatananarivo ia ny anisan'ny manaitra ihany koa tamin'ny resaka afaka anankerinai zany arehantsika tamin'ny fanadiadiana tsika moa zany ezareiainga amin'ny fanadiadiana zay nitranga tamin'ny tianandro ty any a ny hoe lohandohany ohatra ny voatifitra ary ohatran'izay ohatra foana ihany koa no mitranga eto madagasikara ohatrany hoe misy voatifitra zany foana ny mpanao kidinapinina dia la ataontsika ny hoe ny aty ambany a tratra aza ho aizany ataontsika ny hoe fahafahamihetsika ny mpitandro ny filaminana eo amin'ny fahafahana marina misambotra ny rejolay sy ny fisamborana zany satria tsy voanitranga voalohany eo a misy efa nisy teto amintsika eto amin'ny efa nisy raharaha kidinapinina talolonga ma tamin'ny mahandro ohatrany hoe misy hoe voatifitra zay foana ary efa miandro ny vahoaka makaizay ihany ny toy ny mety ho fanadiadiana tsy mety mitohy fa tapaka hatreo amin'ilay mpanatanteraka foana ary tsy mety afakatra hatrany ambony aiza ho aiza fahafahany eo anivon'ny mpanao fanadiadiana mihetsika zany a ka hahafahan'ny olona marina mijery hoe misy fanadiadiana misy mpanao ratsy a dia tonga mary hoe tratra la tomponampoka na la teatotoamisotrajaa amin'ny fanadiadiana moa dia raha ntsika mahafantatra hoe atao a zay ahafantarana hoe iza marina no tena atodo ny kotrika le fandikan-dalàna iza no nanatanteraka la fandikan-dalàna ny tena ezaka ary raha zay ny tanjona zany hoe iza marina la atodonykotrika matetika nefa indrindraindrindra amin'ny resaka kidinapinina fangalana kerina ohatra zao a sy am'la alatra mitapiadiana reny a manana fiadiana reo jolay ary ngamba pirofo a tamin'ny fotoana namitsorana ny arinao a nahitana fitaovam-piadiana maro mahery vaika atao ohatrano dikan'izany a raha efa ifanehitra amin'la jolay ianao zany a dia mba mivonina ihany koa amin'ny fitaovam-piadiana ny ampelatananao eo ihany moa ny ka ny légitime défense fa tsy maintsy ihany koa mba jerevana hoe inona mifanandrify ve le fanafihana atao a sy le fanoherana koa ataon'la olona zay samborina satria ary nyteneniko teo hoe manana fitaovam-piadiana mahirivaika izy ireo ary tena tsy menatra reo jolay reo a mitifitra zay olona rehetra manelingelona azy amin'ny zavatra ataony a na amin'ny fotoana hitsoahany
zay matetika mampisy an'ireny olona vao tifitra ireny fa raha ny fanirina izy zany a dia ho azo sambelona ireny olona ireny satria ny fahazahoana sambelona an'ireny olona ireny a ny ama an'lay olana ame azahoana mahafantatra hoe iza marina ny atonikotrika n'io zavatra io totika tamin'ny vahiny hafa ihany keo sika satria zareo koa mety manana hevitra mankasika an'izay hevitra gambadetovyhevitra tanteraka amin'ny ramatoa secrétaire général de smm sy monsieur le contrôleur général ny tena mivoaka teo zany de hoe nisy ny fandikan-dalàna ny ahako indray zany de fanontaniana apetraka manaraka hoe a misy marina fandikan-dalàna fampatsara jerevana ihany koa hoe izy avokoa le mandika lalàna eto Madagasikara. Ny antony amoako an'le izy njaka sisy bela de tsotra mihitsy raha njerevantsika le fanadiadiana teo ary nalaza ary na ny commissaire général commissaire contrôleur général aragaga hoe a ohatra ny olona ketraketra izy nafantatra hoe a nafindra ireo vovonjy ireo. Aminay mpisolovava amiko mpisolovava aloha zany aloha voalohany indrindra de fanontaniana no apetraka hoe misy ve nataontsika eto Madagasikara hoe état de droit. Ny état de droit manko raha ny hazavaina amin'ny tsipriany de hoe fanajana ny lalàna fa tsy ny olona ty amin'ny atao hoe justice abla ihany no atao anaja ny lalàna fa ny lalàna de atao najaina eto Madagasikara manomboka any filoham-pirenena ka hatrany mponina rehetrarehetra. Ka raha ohatra ka raha ny avy any présidence no nidina nakan'ireo voafonjy ireo tao ambalatavoangy tany Tamatavy nanaraka ny paikady ve izy na ny procédure rehetrarehetra izay ilaina amindrana an'ireo vofonjy ireo hoeto Tananarivo sa satria ve ry zareo avy any présidence dia azony atao ny mamofonjy azony atao ny mamoaka olona ho amponja mametraka azy ao anaty tômôbila mitondra azy aty Tananarivo dia tsy fantatra izay ametrahana azy aty Tananarivo. Misy zany voalohany indrindra ao anatin'le izy koa violation flagrante des droits de la défense satria ireo olona vofonjy ireo zao ankehitriny tsy afaka mifanerasera amin'ny mpisolovavany. Ahoana ny fomba iarovana ireo olona ireo? Ireo olona ireo dia nalàna tampoka tany fianakaviany nalàna tampoka tao amponja oka moa tsy hotenenina hoe olona vosa olona meloko angery hoe satria misy ny ataontsika hoe présomption d'innocence ka ny olona anankiray dia tsy azo atao hoe meloka mihitsy a raha tsy misy didim-pitsarana nanasa azy sy nanameloka azy. Ka io zany le fanontaniana apetraka hoe misy ve ny état de droit ary misy ve ny fandikan-dalàna izay ataony avao amin'ny présidence izay nanatanteraka an'ireny zavatra ireny. Amiko zany dia mitodika manokana atao amin'ny smm ary isorako be dabe ny atao amin'ny smm fiarovana ny atao hoe corps satria nidina manokana izy nisy nanenjika ny tao aminy dia nidina tany ry zareo dia nandray ny andraikitra ry zareo niteny tampanao gazety hoe okanareo a ilamina ataovany recoupement. Fa ny ankehitriny ange ny ao amin'ny smm zany mpangatahanay mpahandray ny andraikitra lalindalina kokoa raha mba azo atao mba harovana tsara le hoe corps magistrature satria raha tsy diso ny fitadidiko azy tamin'ny 2009 nisy convention siniavin'ny ministère justice sy ny mpitsara mpirinasa tao amin'ny fitsarana hoe ny aty amin'ny ministèra sy ny fanjakana dia manomboka eto ary manomboka androany dia tsy hiditra intsony ao anatin'ny fitsarana izay mandeha isaky ny sampana rehetrarehetra satria ny andro ny tamin'ny 2009 dia mpitsara tsy navelana noho ny asany fa mipression be dabe fampitahorana manaraka azy ary ohatra ka baiko nomena dia tsy maintsy taterahana. Ny fahaleovantenan'le fitsarana mihitsy zany no tiako avoaketo hoe mba tokony hitrotronareo ao amin'ny smm hiteny hoe avy aloha zay ianao ny asanay fa oka izay tsobakiona intsony ary naverina le convention dany atao tamin'ny 2009 fa ankehitriny manko zany zao a dia hitsakitsahana zany ny zoan'le mpitsara manao an'le famitorana izay eo ampelatana ny dossier izy ny tokony nanisosony aniny taratasy io ny hoe afindra makany Tananarivo fa maninona dia tonga dia manao ranodikainy zinga fa maninona dia hitsakitsahana fotsiny le mpitsara manao famitorana tsy ajaina le lalàna. Toraka izany koa na zareo atao amin'ny polisy ary ny asa dia ny asa le polisy avy eo gaga amin'ny polisy hoe a fa maninona dia tsy nampandrenesina kory zareo. Tsika manokely aloha tapaka fidite anao fa tena tsy maintsy amaly kely an'izay a tsara dia tsara fanontanianao ary tena izay mihitsy natonga anay a omaly teo amin'ny rentré solennel amaly a nilaza tampanao gazety a fa misy a ny transfert illégal misy a ny tsy fanarahan-dalàna tamin'ny famindrana ny voafonja rehetra makatỳ Tananarivo misy lalàna mifehan'izany ary any ministèren justice a no manomea ny autorisation fanan'izay mamindra an'izay voafonjy izay a ary ny mpitsara-panao famitorana
no manome any taratasy afana manao an'izay raha misy fofonja alainao any tamatavy dia afindra any amin'ny toerana kray dia voasoratra hoe miala eto an dia makary ny anay atreto aloha hoe lasa any Ambatolampy ireo voafonja ny fahamarinany a mbola ho rekopenay satria izahay a dia mampanantena anareo rehetrarehetra vahoaka malagasy a fahoaranay akaiky io satria araky ny teniko a izahay foana antratra farany eo izahay a no andehanalesy voalohany izahay ny voaosompotaka izahay koa mbola tratra farany eo hoe nareo tao tsy nanao nininina avy eo ny namanay a zay manao ny antso zavatra manao an'io enquête io a mitady andreo olondratsy miara-miasa amin'ny polisy gendarme siny rehetrarehetra asiana discret inga mafilazako anazy amin'ny teny frantsay a dia avy eo dia asorona fotsiny ilay izy tsy maninona ngera asorona e voalaza ny lalàny izany voalaza ny article 40 amin'ny code de procédure pénale fa mifandray amin'ny loi 2004-036 a momba ny cour suprême hoe ahoana ny fepetra fanaovana an'izay désaisissement renvoi d'une juridiction à une autre izay lavabe io lalàna io a misy fepetra be dehibe io a fa atreto ilay izy a tsy narahana procureur général de la cour suprême procureur général de la cour de cassation no tokony a manome an'izay taratasy izay a ary notifiena ny juge d'instruction ni procureur ni détenu ary ny partie civile momba n'io taratasy io tsisy izay taratasy izay tsy fantatra hoe inona ny taratasy tonga tany satria efa nainy koa izay hoe efa nazo taratasy daté du 13 janvier a any a Thomasina tamin'ny 15 janvier raha izahay mpitsara ny anao zavatra ohatra izany teny aminareo fa tonga dia kôdisy hoe ny zavatra daté 13 afaka tanterahanao iny 15-16 fa tsy possible mihitsy hoe tanterahanao 14 ilay izy a dia homenao amin'ny le 15 ny taratasy daté 13 tsy fantatritsika hoe ino izany fa hatreto aloha ilegala ilay izy dia izay tena dénoncé an'izany zavatra any na iza nanao anazy mbola andeha ny fanadiadiana faharoa manaraka an'izay tena fanitsakitsahana ny atao hoe séparation de pouvoir ny zavatra misy satria misy ny autorité judiciaire misy ny fonction judiciaire misy ny atao hoe opération de police judiciaire zay ataony fitsarana sy ny polisy ary ny gendarme mbola tsy niova ny lalànatsika eto a fa mbola zay aloha ny chaîne pénale eto amintsika fa mbola tsy nisy a hoe ny fanjakana fohibe a andeha anao opération de police judiciaire na anao renfort amin'ny opération de police judiciaire ny armeny mety hoe afaka anao an'izay a fa zay ny fanjakana fohibe dia tsy haiko hoe inona ny fanazavana izay azon'zareo omenana amin'izay fa mbola angataka fanazavana zaytiky izy ty tiraraha ty ametsika fitenana ihany keo madame estar averinanao avy eo amahoro tsotra moa izany manaraka an'la vaovao ny tena dia mahita hoe mihita fa misy tsy fanaran-dalàna tokoa tao anatin'ny zavatra rehetrarehetra izay ntseho atraiza marina ny tena fahasahinareo syndikany magistrat hiatrika an'ity zavatra ity satria izany amin'izao fotoana izao izany dia efa iarahantsika mahita efa nazavainareo teo ilay izy hoe nisy tsy fifanarahan-dalàna hatramin'ny farany ve nareo dia iaho teo tsy voaraka ilay lalàna sa ve hoe mety misy zavatra izy hoe tamin'ny karapitsona ohatrany dia hozy izy nareo hoe aa nety indraika ilay taratasy tamin'ny 13 tamin'ny 15 atraiza marina ny atraiza izany ny tanjonareo ao anatin'ilay izy tenatiombara zany hoe le fahafahanareo miteny hoe tsy ara-dalàna sao de misy le lalàna eto amintsika mihitsy ary satria za moa zany tsy de tena mahafehy loatra aniny hoe avy any amin'ny fiadidinana ny repoblika tonga dia mandefa miaramila tonga dia mandrokaria sao de le lalàna eto amintsika mihitsy ny mbola tsy mazava na misy fanitsakitsahana lalàna ka afahana hoe misy marza ihany zany eo amin'izay sehatray satria tsika zany eo amin'la resaka hoe fandikanan-dalàna tsy fandikan-dalàna sao dia any anatin'ny lalàna tsy hitan'ny lalàna tsy hita any zany tiako hita zany e raha hitsoko koa ka mba ny teniny ramatotatya ny aminany amin'ny smm a raharapitsoka raha misy mamome baiko ny mpitsara hoe mangininareo fa za miteny atraizany fetra hiadiava ny smmatraizany ny smm ny sahiady zay zany le izy hoe raha misy manome onasy ianareo dia izay le nangatahako teo hoe tokony andray andraikitra ny smm hiaro tena zay
tena didy mavesatra izany tenenareo izany a fa izay dia miteny aminareo fa izay tsy anaiky mora ny zavatra io oka zafy za tsy teny hoe atraiza satria tsy fantatra hoe atraiza ny mety atongavana io fa ny zavatra sur et certain aloha atreto a dia anaraka an'io akaiky izay ary tsy anaiky mora hoe atao aty aminay le angona aty aminay ny rihatra sy ny laza ratsy a dia avy eo izay a lazaina hoe izay ny antony afana mandika lalàna eto amin'ity tany sy fanjakany ity satria hoe tsisy raha tsy izay tonga dia manomoako decret to dia foany mihitsy ny fisiny fitsarana amin'izay zay dia tapitra ny resaka dia samy manao izay ataony eo fa raha mbola misy aloha a ny constitution izay mifehy atsika mifehy ny fitsarana dia oka ho ampiarina ny lalàna respectena ny lalàna dia izay ny angatahnay ho atraiza ho hitantsika hoe atraiza ny atongavanay a fa tena vonina mihitsy izay andehany amin'izay farany lavitra indrindra tokony atongavana mandra-piverena ny tanytandalàna ao amin'ny fitsarana anombohany avy eo rehefa tandalàna ny fitsarana nge mety mihitatra any amin'ny vahoaka ihany izay resaka politika oka zava mihitsy koa izay resaka izay ny fitsarana tsy fanjakana ny fanjakana mety mampiasa ny fitsarana indraindray a rehefa mamety anazy izay fa rehefa ohatra ny fitsarana ka anao ny asany tsy miakina ny fanjakana tsy lavina hoe indraindray a misy baiko mety mandeha avy any a fa tsisy mahita zany baiko izany a tsisy trasy zany baiko izany fa ianareo avy aty ivelany mahita hoe ratsininako nisy baiko izao matoa izao fa ny zavatra anisany mahatonga an'la baiko a mandahitra eo amin'ny fitsarana dia satria mbola tsy manana ny fahaleovantenany a eo amin'ny ona fomba filazako an'izany matahotra affectation ny mpitsara izay anga matahotra affectation matahotra codisy a matahotra ny inona moa valifaty ahazo anazy avy eo raha tsy manaraka ny baiko iny izay zavatra izay nefany a mbola tsy hitanay tsara hoe ahoana fomba hierovana ny tenanay amin'izayzay le tiako tenena le zavatra misy eto amin'ny firenena avy afahanareo maka n'ilay fahaleovantena satria raha mbola misy ny affectation izay avy any amin'ny exécutife no mandray an'la fanapaha-kevitra tsy avy any amin'ny exécutife mandray anazy avy ao aminay ihany fa ndraindrainy avy ao aminay koa raha misy baiko indray mandeha izay angamba la nampimenimenina anay ihany tany amin'ny volana avrila me tany a hoe nisy baiko avy any amin'ny exécutif nylaza hoe asoro daholo ny mpitsara eto amin'nyreto toerana maromaro reto dia nasorona daholy a afa tsy mpitsara vitsivitsy dia izay zavatra izay a le tsy mety tsy ny exécutif no manapaka ny affectation fa izahay koa raha nany amin'ny affectation anay raha mbola hidiran' zareo a indraindray zay tahotra izay koa mety mahazo amin'ntandro ny filaminana satria hitantsika koa tamin'ity anandro ity a nisy fanambaranana nataony teo anivin'ny mpandraran'ny fonja mahakasika ny karazana hoe voloreo anatin'ny fanaovana asa ratsy ihany koa ny mpitandro ny filaminana atao anatin'izay raharaha fakanan-kerin'izay aiza ho aiza tompoko ny ahafahanareo manamarina na tsy an'izay tranga izay hoe nisy mpitandro ny filaminana koa tao anatin'izay raharaha fakanan-kerin'izay le basy le basy zany ny tena tiako indrindra satria eo le basy mivezivezy moa hatramin'izay ny procureur ny tomasy moa tena nylaza zay zany e hoe misy basy mivoaka hatramin'izay hatramin'ny krizy dia isaky misy zavatra mitranga dia basy very tamin'ny krizy zay moa zany le fandravana natsika ny tokatrara angah hoe fa zatra n'izay no refrain zay fa any mihitsy le tiana tiako indrindrina hoe aiza ho aiza le fanaramaso an'ireny a aiza ho aiza ny mety ho fanaramaso mpitandro filaminana efa be dabe ny vaovao ny voaka reny mikasika ny fanapa-kevitra fanasaziana mpitandro filaminana tena maro de maro nyraisiny teo anivony na teo anivin'ny ministera teo anivin'ny gouvernement fa eo amin'izay hoe mbola mitoy ihany ny basy miparitaka ia marina aloha fa hoe ny omindray mandry tsy indray mifo zay ndray tsy miaro ny ratsy satria misy tokoatra mpitandro filaminana manao an'ireny asan-jolahy ireny efa nisy amin'izy ireny a no efa voasambotra ary efa migadra amin'izao fotoana izao efa nyamponja amin'izao fotoana izao zay zany manam-pirofo amintsika hoe ny ministeran'ny filaminam-bahoaka zany a dia tsy manokotrano an-trano tsy miaro ny ratsy fa zay ratsy a dia miala satria ohatra ny mandrora mitsilany ihany raha ohatra ka hoe na manao rasy a no iaraiasa aminao a dia ianao ihany mety hifoterany rehefa av eo iny ngamba aloha dia tsisy adevitra fa dia sady eo aminay mora misy an'le direction ny inona ty misy ny GPN inspection général ny police national zany a zay manara-maso akaiky mihitsy a ny fihetsika sy ny fitondratena ny police national
iny zany tsisy adevitra fa dia zay diso zay manao ny tsy mety a dia voasazy manahaka an'izay ny resaka basy mandeha tokoa ny resaka amin'ny fiparitahany basy a tsy eto andrenivohitra ihany fa manerana ny madagasikara zany a dia be dabe ny basy miparitaka voalaza tao anylazainjaka teo tokoa hoe isaka ny misy ny antena de hoe crise tamin'ny 2000 zao na tamin'ny taona zao io a misy famarinana zay misy kosa nefa ny fomba fiasanay zany rehefa misy basy tratra dia amarinina izy ireny aiza ny toby nyvoahan'ny tony basy tony satria reo basy ireo ndreka manana laharany ary araky ny laharany iny a no afantarana ny toby a zay nyvoahany sy mampiasa azy betsaka ny fanadiadiana ny fangataham-panazavana efa nalefa mba amantarana hoe toby evaiza no ivoahana ireny basy ireny misy nefa nyvaly ary misy a no efa ny tobo fantatra mihitsy zany a efa nanatrehan'ny fitsarana ny dossier mikasika an'izany a misy olona mihitsy efa voaroy a anisan'ny namokany ireny basy fitaovam-piadiana ireny misy kosa nefa sarotra ny mamantatra azy satria ny antony dia zao rehefa ampiasain' zareo izy ireny zany satria izy koa tsy adala satria fantany koa ny lalàna amin'ny fehany io dia efa kikisan' zareo a ny larana amin'ilay basy dia rehefa voakiky zany ny larana amin'ilay basy a sarotra ny amantarana azy tena sarotra ny amantarana azy a misy ihany koa reny basy ireny a dia piesy maromaro ana basy samihafa no atambatra basy ihany zany tsy manamboatra izy akoko fa basy samihafa no afangarony piesy samihafa zany ohatra hoe ny culasy hafa ny canon hafa dia atambatra n'la izy dia amin'izay fotoan'izay zany loha ka ijery ny larana ao anatin'la basy larana maromaro no hitanao ao fa tsy larana anakiray ihany sarotra zany amin'izay fotoan'izay a ny manao an'la fanadiadiana sy mamantatra ny fiavian'la basy kanefany a zay aloha manome toky fa tsy maintsy mbola ho fantatra ihany a reny fiaviany reny fitaovam-piadiana zay mbola tsy fantatra zany nefa fantatra moa dia efa nyteneniko teo hoe fanampilatanany fitsarana izy ireny le basy tratra tany tamatavy zao fa efa fantatra ve le basy tany tomasina zany amin'izao fotoan'izao a ao anatiny izay le nyteneniko izay hoe numéro maromaro no hitaminy satria piesina basy maromaro no natambatra manambara amintsika zany zay fa raha hoe tsika mijery tsotra fotsiny hoe matoa afaka nanambatra basy numéro maromaro le olona ny tanan'la basy nanana fitaovam-piadiana maromaro izy zany ny vahana nazahoana nanana anareo basy ireo mbola ao anatiny ny fanadiadiana tsika amin'izao fotoan'izao a mino fa tsy maintsy mbola ho fantatra zay ny akoatr'izay a ny mikasika amin'ny fiparitahan'ny basy ihany moa dia manararoatra ihany a milaza eto hoe misy ihany koa tsy akoatran'la basy mahery vaika ny hitatsika matetika nykalaky ny covid sy ny karazany moa misy ihany koa amin'izao fotoan'izao ampiasain'ireo jolary eo a basy fitaovam-piadiana pistolet a zay amboariny atao toerana ihany ary misy ny toerana maromaro a efa natratraranay an'la mpanamboatra an'ireny basy vita gasy ireny nisy teny nosopatrana nisy teny fianaratsoa ary maromaro mihitsy nytratra tamin'izay fotoan'izay ngamba ny tatoato tsika naheno fa nisy ihany ny fanafihana amin'ny tambasy a fa ny akabeazany ny ampiasain'ny zalahy amin'izao dia mbola reny basy vita gasy ireny dia mbola mitohy ny fanadiadiana mitohy ny fikarohana satria efa maro zany efa miparitaka amin'azy ireny aminao iny izy de hoajany koa mbola hijanona aminao ihany a misy le resaka eo amin'ny ray volana mahery zany le fanadiadiana ny mpitandro filaminany mety afaka hiteny izy hoe miasa mafy be zeto anatin'izay a sarotra ny akety ny mpijery indray nefany a avatya ankilany a mahita hoe elabe izy zany elabe satria misy koa nyvaovao mandeha isan'andro eo am'le fahaiza le fahaiza manao indray no tiako anontaniana hoe azao hoe sa fahaiza manao tsika zany fiatrehana an'ireny toetra ray ireny a ny polisy malagasy mpitandro filamina malagasy efa manana fahaiza manao ireny satria raha nihita zany a misy mpitandro filaminany tany tomasina fa nisany koa le renfort bedabe zany a nalefa tany a singara ary maro de maro zao nyhirany inako misy ireny ny marofibasy ny karaza eo am'izay fahaiza manao zany a ary le afainganana amin'ny fidirana antsehatra zany sady le nisan'le famindrana koa apiko le fantanynjaka tsy verina ny voalohany daholo indray ve zany ny enquête rehetra nataonareo satria ho afindra ty amin'ny brigade criminel ty ny fanadadiana rehetra voalohany aloha tsy manometsiny an'le vahoaka ako raha ohatra ka milaza izy hoe elabe izy zany satria ain'olona ny eo anatiny io indrindraindrindra zaza tsy ampitoana ny eo anatin'la izy tsika menaka avy samy mananjanaka sy ohatr'izay daholy a ngamba ataoko hoe samy marary daholo mifora mieritreritra hoe zaza fito ambe folo taona sy efatra ambe folo taona no migiazana nefa zaza tsy nanatsiny tsy nanao heloko akory
marina ny olona kanefa koa sarotra ny manao fanadiadiana amin'ny resaka fangalana kely ohatra an'io satria zavatra ny rehetrarehetra izay angom-baovao rehetra tsy misy azo ambaniana fa tsy maintsy raisina amin'ny maizy azy daholy ny fanadiadiana n'iny a tsy vita indray andro fa lava ary mitarozaka be eo ihany koa misy an'ilay teknôlôjia vaovao amin'izao le fanarahana nyreto le puce amin'ny telefona satria ny zavatra hita indrindra eo amin'ny resaka fangarana keriny a dia mampiasa telefona finday ireo mpakankeriny ireo ary miova puce isaky mihetsika eo zany dia sarotra ny trasena n'le izy hoe ny antso teto izy tamin'izao fotoana zao a dia lasa nakaiza misy any ny fiarahana miasa amin'ireo opérateur amin'ny telefony mobila reo manampy anay tokoa izy ireo kanefany a misy any a ny fahatarana satria raha tokony ho lokalizena eto le izy amin'ny ora anankiray a dia raha vao mihoatra ny sasakadiny fotsiny zany ny lokalizen'le izy ianao a dia efa mifidy izy mobila be ry zareo zany zay ny tiako reny ka sarotra zany le manao an'la fanadiadiana tena delika delika be le ka zany a dia tsy maintsy mitandrina ny mpanao famitorana satria maraky ny voalaza teo nge be da be manely resaka hoe misy an'izao ao anatin'io ianina hony ao anatin'io dia alohany ny andraisana fepetra aloha mba manao recoupement koa zay aloha vo mandray fepetra hoe inona ny tokony atao amin'ity zavatra ity dia eo ihany koa ny falavitan'ny toerana moa eo ihany a zay no natonga an'le hoe ny sindra nfoko tsy milaza koa hoe tsy mahavita tao masina fa mila ihany zany a olona vahiny avy aty avelany a marotsaka any amin'la toerana mba azahoana miditra misehatra isan-karazany zany a amatarana vaovao a sy azahoana mahafantatra hoe inona no mety hitarika any amin'ny fahafantarana ny zavatra marina ratsy tiako eonay moa zany dia araroto eto amintsika zao fa misy any ohatrany hoe mijery sarimihetsika dia misy hoe efa fiche izy eto amintsika fa misy zany hoe fiche zany ohatrany hoe ty misy mpanao ratsy le fanafanganana tiako tenenina amin'la fanafanganana ny fikaroana amin'la resaka hoe ty ny magaga matsy dia ty rehefa tratra la olona zao dia fredo ngaminy izy teo a sady nanao nakakeriny la karana ihany koa izy a atiariana zany zay no voaka daholo la izy nefany a teo aloha zany zay ohatrany tsy nivoaka hoe iza mari mo nakakeriny ny karana dia iza nakany iarinao dia raha zay fijeriko an'izay zany ohatra ny hoe fantatra ainy nge zany le jolay e le izy zany a maro moa ny jolay va voasambotra maro ihany koa mbola tsy voasambotra avy amin'ireo voasambotra ireo a zay moa le nyresahako tariam-piandohana hoe tsara mahazo sambobelona andrareo satria afantarana vaobe dabe izy ireny rehefa voasambotra izy ireny a dia manonona anaran'olona namany a rahanina sy rahanina sy rahanina reny olona ireny zany na mbola tsy voasambotra aza efa afaka homeny nymeny zareo anay sady hoe olona ohatrohatra zao izy io a olona ohatrohatra zao izy io mikasika ny fisie manana fisie tokoa zay eny fa na dia mbola tsy ary fomba ary mbola tsy informatise ny fisie anay fa eo an-dalana fanaovana an'izany zay amin'izao kanefa kosa afaka mantarana zany hoe raha misy jola ohatra zao ny fomba fataony a ohatrohatra zao ny fijoriny a ohatrohatra zao ny fiteniny a dia tonga dia fatapatatra avy atrany hoe mety hianin'izay satria araka le voalazako teo le vaovao meny le olona efa voasambotra zany a dia aza honay manampy anay be dabe a amin'ny fitadiavana an'le olona le olona efa voasambotra kosa dia efa tonga dia efa manana fisy tsirairay avy reny olona ireny satria zay moa manana an'la service centrale ny polisy scientifique e teknika alefany daholo zany zay olona rehetra voasambotra mba ho identifiena sy anaovana fisy ia ny satria mbola mizay sehatry ny an'izay nisy an'le hoe vaovaony voaka ny feo mandeha sy ny karazany a eo mampanao gazety tena zany ao ihany ny hoe fafahana miteny ihany koa angamba satria moa zany tsika tokony andraikitra amin'ny resaka hoe aiza ho aiza ny serasera na eo anivon'ny mpitandro ny filaminana zany a na eo anivon'ny fitsarana amin'ny fampalalana ny vahoaka satria ny adidinay ny aditsika moa zany tsy mitovy ny anareo zany moa le mpanao fanadidiana ny anay a le hoe zony olona ny afantatra ihany koa aiza ho aiza ny fitranganin'izay a sehatrasa roa zay satria ny aty amin'ny mpanao gazety moa zany a ianao miteny anareo tratra farany fa zay koa tratra farany ihany koa rehefa ohatra zay satria zay ny manao recoupement ihany koa e fa rehefa amin'le recoupement zany ianao a dia samy alan'ny anankiray samy anakiray tsy fantatro no dia anao rery nitratra dia anao zany nitratra hoe anao no tsy nanara-dalàna na tsinao recoupement na izanat zany ary a amin'izay hoe zony vahoaka fantatra ny vaovao zay ihany koa ny mpanao gazety koa ngamba afaka mametra ampantaniany atraizany fetran'izay fafahana mampita vaovao sy ny serasera eo anivo na ianareo voakasika na anivo nyfitsarana ihany koa mikasika raharaharay misy arete mivoaka tamin'ny taona lasiny a milaza
Oui, il retourne la facam à Jeffitenena, manme information, cascan à dossier, et on y va en fitzaran, en effet, pas noir, en issue, manoubka, tchanemni, procureur général, en cour suprême, procureur général en cour d'appel, procureur de la République, teni, avaka manme, fan mes apai fan à roue, et une substitue nommée sac. Raoche quand même instruction les isiante, mis communication à Zotokouan, renoul rensania notoé source officielle et au niveau de Fitzaran. Ni panocazette sania, ratisha ou annuncio à rente, missi panocazette fondamentée ou en fait divers. Raoche sania en anton, te affanta tramon bandre ni sargène de renoul la tun, facile ou trouvé à chanter de fermona. Policiers, nos défermons, les voulam tourturer, les voulam briser, ça qui est le coup. Ça change un peu, mais tu m'as donné les mots marna, tatera, kawanaten, awanaten, zéretereta, famoa, bofozaya. Mission, zavata, astunga, tetenen, masava, tsisietikivt. Mission, zavata, mbula, tsastenena, ça qui secret de l'information, by respecter, na indindindindra, ni fitadiavana, marna. So de sanatria ramfoka lezy an dia manjary manakatsakana ny fitadiavana ny tena marina izay fanaizany arany afaka foana ianareo mpanao gazety manantona ireo tompona andraikitra isambaratonga andreo arakaraka ny zavatra information ilainareo dia izay raha teo moa izay ao anatin'ny syndicat manana zoko izay hiteny sy hanome izay information anananay ary afaka aminao recoupement izay raha anivon'ny fitsarana ny resahana satria izay afaka miresaka entre anay afaka miresaka sy inany azovoakina ny tsy azovoaka ary izay zavatra mirespecte any droit de la défense présomption d'innocence izany ny zavatra tsy maintsy avoaka anay. Ça fait que tout le monde est là, vous savez, on doit tout le temps nos mille qui vous s'adjaient, mais nous faisons tout le temps, nous faisons tout le temps, mille que ça, mille que tu voulais me dire, faisais ça, mais nous faisons tout le temps, vous savez, vite nous faisons tout le temps, à ma mère vous avez, et tu voulais me dire, des chats, non non zo, na tu voulais me dire, voilà ça fait, non non zo, et au milieu, à vous n'avez pas eu, mais c'est un sympa nom de ces gars là, des tongs des enfants des avetania, à mon panneau gazetier. Il y a des gens qui ont été très bien connus comme Bachar et qui ont été très bien connus comme Bachar. Araka ny nambarantsika teo moa izany tao alohany iny dokam-barotra iny hivadika amin'ny loha hevitra manaraka fa mialohany hivadiana amin'izay loha hevitra manaraka izay hatramin'izao raha ny vaovao iray moa izany mbola tsy fantatra marina hoe ahoana mety toy ny ity raha ity aiza misy an'ireo vovonjy zareo marina moa izany satria mbola feo izany no rehantsika any amin'ny SMM angamba no fantaniana marana antsika azy alohany hivadiana amin'izay loha hevitra manaraka izay dia ny hoe ahoana izany ny ahafahanareo manaraka ity raharaha ity hatramin'ny farany raha ho indrindraindrindra moa amin'ity farany herinandro ity herinandro izany lasa sy ny mety ho fiovanjavatra tampoka eny an-dalana eny. Raha ny fomba nagnanay anazy alohany dia tsotra ihany ho atonay daholo ny tompona andraikitra rehetrarehetra izay tokony atonona momba izany dia ho anontaninay hoe ahoana ny fipetraky ny zava-misy nataonzareo aizany voafonja aizany dosie aizareo olo'reo aizany taratasy aizany zavatra rehetrarehetra dia ho hitantsika eo izay ataonay après dia ampitany aminareo ny vaovao mazava ho azy. Tsika avy hatrany ny loha hevitra manaraka izay antona nasana ireto vahiny ireto ihany koa ary iangana tamin'ilay sondage navoakantsika androany hatrany moa izany zaka ny ady hevitra izay ho ataontsika eto isan'ny resana atao anatin'izany resaka hoe laharam-pamehana eto amin'ny firenena teo ihany koa ny fividianana loholona nisy kandida nilatsaka hovidiana loholona moa izany natsaintsika teto androany raha ny zavatra hita moa izany dia raha ny valin'ny sondage natao dia hoe olona sivy isanjato ihany
nous tenons à notre confiance dans la loule. Ni t'as dit qu'un kiné va t'aurin ni femme ni sénis ni vous qu'acha fonds mec à zay. Fifte dans la loule naïzay. Mais sur le carazanoué, nanofan jesco panu gazet mon pan casque oué. Tifan arandala na sin si ça. On a retourné mais un kiné nanofan amaran na loule casque zay fifte dans la loule naïzay. Ni valten kfulo ni ngamam maliwe si visanzato ni ulla. Teto tanagivano eto Madagasikara eto tanagivu zany no nanovana no nanaraka ny fifidianana lolona amiko angamba zany hitako hoe normal ny antony tsinona tsy izy manokana tsinona tsy mponina tanagivu retraketra tsinona no andeha hifidy ka ny olona efa sahirana anatin'ny fivelomana tsy eritreritra mihitsy amin'ny zavatra tsy hovidiny satria mpifidy vavety ihany no mpifidy teto tanagivu izay eo amin'ny 1440 eo angambany ni teto amin'ny renivohitra Antananarivo no mpifidy vaventy ka reo olona aminy zany no tena concerné ka ny akoatran'izay ny olona teto Antananarivo zany a da toko angambany hoe fa leo politika angambany sa leo ny zavatra amin'ny amin'ny politika sy ny famitahana isan-karazany hitany avy any amin'ny politika ka zay no mahavoaka an'le hoe a sivisanjato ny mponina ihany a teto Antananarivo no nanaraka ny fifidianana olona zay angambany amiko fanazavana omeko ny teny anao angambany teo hoe nisy ny déclaration ny fitenenana sy ny fitsoana mpanao gazety tao amin'ny tim mangamba ny momba ny hoe tsy fanaran-dalàna nitrangana andritrinyreny fifidianana lolo reny tsy tahoakina ny fifidianana ihany ny izay ny fanteny tamin'ny mpanao gazety fa natao alohany fifidianana ary zay a dia efa nanambara mpabe maso a ary tamin'ny aina aman-jery hoe tsy mety io fifidianana atao amin'ny 25 ny volana desambra io ny antony tsy mampety azy dia raha mandray tsika ny 5:30 ny lalàna momba ny fifidianana dia milaza fa hoe a ao anatin'ny 30 ny volana avril ka hatramin'ny 30 ny volana novambra ihany vo no azo atao ny fifidianana izany hoe ao anatin'ny fotoana tsisy ny orana raha sanatria kosa ka misy ny cas de force majeur zavatra tsy azo ivalozana zany ka tsy maintsy anaovana fifidianana ao aorianan'io daty io dia tsy maintsy maka didy avy any amin'ny fitsarana mahefa ahafahana manao fifidianana manokana ivelan'ireo daty na atao anatin'ny datiny misy oran'ireo fanontaniana napetraka foana le izy ary ny seni zany dia izy nanapaka an'le izy na tsy fantatra iza marina nanapaka an'le izy hoe tapahana 29 décembre le fifidianana raha 29 décembre n'le fifidianana tokony izy zany ka senatorial resantsika ny HEC ihany no juridiction compétente a tokony izy zany didy navoakan'ny HEC mamela hoe atao 29 décembre io fifidianana io misy fe zay sa tsy misy zay miverina am'le nyteny voalohany ihany a tompoko ary manararoatra ny maka ny lazainy tao amin'ny SMM teo hoe le dernier rempart ary fampiasan'ny miaramila kolo izy hoe tandroka aro ny vozona aminay zany ny HEC zany dernier rempart ko amin'ny fitsarana tampony eto Madagasikara ka izy ny tokony amin'ny didy hoe azo atao amin'ny 29 décembre io fifidianana io natao rano nodika nyzinga ihany koa ny HEC aminay nitsakitsahana koa zany le izy aminay a nisy ny fandikan-dalàna manaraka an'io tsy mety efa navoakana ihany koa nandritrin'io fifidianana senatorial io dia be da be mihitsy fa sombotsombony ihany no lazaiko aminao hoe to angambany raha miteny ny lalàna fa hoe a amin'ny 5:30 ihany a 5:40 hoe rehefa mandeha ny fifidianana dia misokatra amin'ny 6 maraina ny propre fifidianana ary mikatona amin'ny 5:00 lalàna io loi organique code électoral gaga zay andro ray alohan'ny fifidianana milaza ny tao amin'ny seni fa hoe tsy mampaninina fa rehefa vita ny fifidianana na amin'ny firy na amin'ny firy dia azo akatona ny propre fifidianana dia azo avoaka ny didim-pifidianana aminay angamba ny zoa avaiza moa zany nanaovany seni an'izay déclaration zay fa efa navaiza no nanaovany seni an'izay déclaration zay milaza ny seni fa indépendant fa ny indépendance ny senike tsy midika hoe mahanona zoa izy anitsakitsaka lalàna velona eto Madagasikara lalàna velona dia lalàna velona ihany no mahazo manova azy ary ny seni ara tsy décret kory ny avoakany tsy arrêté kory ny avoakany fa délibération ka ny délibération ny seni izay manapaka hoe azo akatona aloha ny fifidianana amin'n'io andro io délibération ny seni io ve ambony noho ny lalàna zay zany ny teny ho apetraka eto fa zoa avaiza zany ny amoanseni an'le izy manarakaraka an'izany raha ny 5:70 ny côte électoral ihany no voakako dia ozy izy ny 5:80 io hoe le vote
et secret et personnel. Tika anzany hoe misafidy ny olona anakiray dia miafina ary anazy manokana io. Ary efa navokana io ombienyombieny ary tserirany namoaka an'io momba an'ity scrutin, momba an'ity urne par communauté. Tonga dia ataona efakipantsilana eto aloha izy, ary avoakana eto aloha izy hoe io dia natao hitsikolovana anarahana maso ary afantarana hoe iza no voty an'iny, iza no mifidy an'iza ary iza no tsy mifidy an'iza. Satria manko nandrinyreny fifidianana ireny ary nan'io zany miatra daholo na hatrany fitsarana na aiza na aiza, le hoe pression mandeha, fampitahorana mandeha. Avy amin'izao fotoana izao hoe nisy ny tsindry sy ny sisa ny résultat nisy an'io moa zany hitantsika fa ny atoko HVM no nipata ny fandraisana tamin'ny ankabeazany ny faritra maro teto andrenivohitra. Ka satria manko zisy ny andiny fahatelo amby telopolo amby zato ny code électoral koa hoe raha misy olona niasa tamin'ny fanjakana ka nilatsaka ho candidat dia tsy mahazo izy mampiasa fananam-panjakana na olom-panjakana manampy azy. Prérogative de puissance publique, ni tête d'Antananarivo zany a, chef de région talon, tête de liste. Prérogative de puissance publique zany a, tsy azo ampiasaina. Ary tsy mahazo manampy azy zany a, ny mpiara-miasa amin'ny taloha, nefa tsy zavatra nitranga. Raha raisintsika fotsiny tanita spongilava tsikoro mandidy a, dia ny chef de région aperinasa amin'ireny toerana ireny no mampiantso fidivavety ary dia miteny ao anatin'ny braoan'ny chef de région sy ny préfet de région hoe nareo raha tsy mifidy an'ny zao. Tonga dia tsotoniko aminao fa HVM anteninao, HVM no lazaiko, raha tsy mifidy ny HVM nareo dia voalohany indrindra soloana PDS nareo, faharoa tsy mahazo subvention nareo, fahatelo tapitra hatreto fampandrosoana ny misy anareo. Ary zany zavatra zany ary dia manome toky anareo zay fa any amin'ny HEC ny dossier voapetraka ara-dalàna ary ny fidy vavety ny ankabetsahany mpifidy vavety amin'ireny faritra maromaro ireny dia nanao déclaration solennelle personnel nakany amin'ny HEC daholy. Ary ny tena loza tamin'ity zany dia ny faritra Itasy nampanatsoana mpifidivaventy rehetrarehetra nitaona tamin'ny taomina tamin'ny tômôbila ny fahafito amby roapolo ny valo amby roapolo ary fa sivy amby roapolo ny volana desambra teo andro ny fifidianana zany sivy amby roapolo ny volana desambra. Dia nenty natao maibahoaka Ivato, nenty natao anatin'le hoe centre de formation de télécommunication. Io centre de formation télécommunication io nefa fananam-panjakana an'ny ministère en télécommunication io. Io zany nataontsika eto zany aminay utilisation des prérogatives de puissance publique et de bien public. Ary ao anatiny io no mandeha ny propagande dia nidirika aby ministra mihitsy no miteny ampahabe maso raha tsy mifidy HVM nareo dia le zavatra teo hoany nytenenina. Tsy navelanody ireo olo reo raha tsy nifahasivy amby roapolo ny volana desambra ary ny fahavalo amby roapolo ny volana desambra mbola zay ihany ny zavatra nitranga sady efa mampiasa ny puissance publique izy, mampiasa ny prérogative de puissance publique izy, mbola manao propagande hors télé izy ary ny jour d'élection izy mbola manao ny atony. Zay zany sombotsombo ny fotsiny. Ia, ny manitikitika anakely fotsiny hoe ia, manitikitika, ia, manana olazaina aloha ia. Ny fenina kely amin'izay aho fa marina fa mety hoe nisy ny fandrahorana sy ny pression izay nataony zareo fa nga koa tsisy lalàna mifehy ny hoe inona ny antony anasorana ity be ny tanàna ity na reto conseil reto a hosoloana PDS. Misy lalàna mifehy mihitsy fa ianao moa zany rehefa tonga any ambany volo ianao a aza fa ao amin'le olona nge izay hoe misy lalàna mifehy sy miaro anareo nge. Raha ohatra hoe nareo antoko zany tokony mampafantatra zay mba manao mba mirassure an'le olona koa hoe tsy afaka sorona fotsiny amin'izao. Tena efa lany andro mihitsy zay a nidina isaky ny toerana nisy an'le izy a fa le olona dia mihaino anay fotsiny a dia ieny tompoko ny lazainy fanjavatra tao ny hafa foana. Ny any ny fantaniko zany ohatra ny manititika anay any hoe nisy ny ataontsika hoe raha lefitaraina anareo hatrany amin'ny daty angely izy no zaraina dia nefa ny ohatrany hoe mbola nandray nyjara anareo zay anareo ka voafatotra sa inona marina tena antony satria avy eo anareo hitaraina indray avy eo hoe le daty nefa le daty rakefa fantatsika firy volana amin'ny roany. Normaly zay raha nanao nandray anjara tamin'ny fifidianana satria olom-pireneny zay. Ao anatin'le sehatra politika misy an'le fifidianana zany a dia efa napetraka hoe izao le daty dia efa niteny zay hoe tsy mety le daty. Zarany HVM rangy ary zarany zareo rangy tsy misy miparticipe amin'izay zato isy aminjato araky ny lazain'le super ministre anakiray zay le izy hoe zay HVM manao 100% amin'ity ka zay ny tanjona tidiavin' zareo hoe anaovany 100% zay olom-pirenena hijery koa zay ampandrosoana ny Madagasikara izay ny antony nanaovanay nandatsahanay olona tamin'io fifidianana io ary maha olom-pirenena anao a dia atao le izy teny aloha fa tsy mety le izy atao le izy contesté amin'izay rehefa avy eo.
Tena zava-dehibe io satria tsina ampirenena ihany koa no iankina ny ilay izy fa nisy koa ny tsy fanarandalana io moa izany dia miverina foana amin'ilay hoe tokony anaraka lalana ihany kosa na olontsotra na mpitondra fanjakana na ny fanjakana na tokony manaraka lalana satria hita ilay izy izany tao anatin'ny zavatra izay niseho fa nisy ny tsy fanarandalana izany hoe manaraka ny teniny maître Iasina hoe tsy mahagagana ihany koa raha ohatra ka hoe sivinjato ihany no olona liana tao anatin'ilay izy satria tsinona ny olona ny amin'izao hoe ny fiainana efa tena sarotra e efa tena tsy lasa resaka politika foana no voizana fa mpanantenana pôkaty foana no omenan'ilay olona dia leo olona dia tsy miliana amin'ilay vaovao izy avy eo nefa n'izay zavatra izay a ohatra ny araraotin'ny sasany hoe anaovana zavatra tsy mety aminay kosa aloha izany dia tsy mety a tokony hoe anara-dalàna daholo ny olona rehetra izay miaina eto amin'ny Madagasikara tsy tokony isy mihitsy ambonin'ny lalàna ya nefa intsika moa izany a anankiefatra samy manana ny statut mifehy azy avy a ao ny mpitandro filaminana ao ny avy amin'ny syndicat ny mifehy azy moa zany satria politika ihany koa no resahny eto moa izany dia samy afaka mandray anjara ihany koa arak'izay fafany mandray anjara sy fanahio-kevitra azony ataony a arakaraka ny sata mifehy azy izay moa izany a satria ny adihevitra ny fandarantsika fa tsy atontsika fanahio-kevitra eo amin'ny rafin'ny politika izay any ihany no tiako ambarany hoe ny tokotiako Madagasikara zany amin'izao fotoana izao azo atao hoe miverina izy a miezaka maka an'izay toerana nivon'ny firenena izay ny fifidanana lolona farany teo izany a ny fatsapahan'ny mpanara-baovao politika azy hoe ho fanamafisana ny fitondrana ankehitriny zany ny hoavina tokotima zany zao aloha na de ataontsika mbola provisoira ary ny vokam-pividanana iny ny hoavina tokotima dia tsy menatra zany teny tompoko fa zaingy a rahata fotoana ara maintsangany akotry ny olona ketraketra so lavo ayamindra ary ny tanjona tokotima dia oka dia hopetrako teny zao fa amin'ny 2018 misy présidentiel ary nometraka ny candidat anay zay ary hevitra zay fa engane ka andresany candidat anay tsy moa zany mbola tandrona lavitra izy ianao tsy maintsy rehefa mijery anke ianao tsy maintsy ny lavitra antsika efanao fa tsy nambanin'ny oronao e anatin'izay resaka sosialy sy ny sisa satria iangatsika hatrany ny to résultatna sondage eto a isan'ny teraka resabe ihany koa nandritra ny herinandro ny etsika ataony eo anivon'ny cua eo amin'ny resaka hoe fanalana mpivarotra eny amoron-dalana fa resaka teo moa izany hoe isan'ny olana tokony vahany eto amin'ny firenena ny tsy fisin'ny asa sy ny sisa nareo tatoato vao entika amin'izay hoe misy izany mifanoerana eo ampivarotra amoron-dalana sy ny kômina izay a eo ihany koa ny olan'ny fako zay tena mampitaraina ny vahoaka maro amin'izao fotoana izao aiza ho aiza aloha izao nyfandraisanareo fepetra nareo ve araka nyteny atao hoe tsy maintsy misy fanarahan-dalàna izay ampiatra an'izay hatramin'ny farany ve nareo izingizina hatramin'ny farany ve nareo tsy maintsy izahay mampiatra an'izy io hatramin'ny farany satria ho an'ny eto amponina Antananarivo manokana ny kommune angamba ny ataoko hoe isan'ny fitaratra voalohany tokony ho anara-dalàna i madame le maire angambany a ny anisan'ny olona voalohany indrindra tokony a anara-dalàna dikan'izay zavatra izay matoy izahay manao an'io assainissement io ho tombontsoan'ny olona rehetra ne ny anaovana an'izy io e satria betsaka nefa ny memenina sy ny teny izany hatramin'izay a na ny mpangaripaosy a na ny tômôbila tsisy lalana ntsony a ambotehage be dabe a dia tsy maintsy efa tao anatin'ny drafitrasa moa izany ilay izy hoe tsy maintsy ho atao ny assainissement manomboka amin'ny janvier ireo mpivarotra ireo a efa nyteneninay a herinandro vitsivitsy meloa zany hoe talohany ny siny ny bazar de noel dia efa nytenenaira zareo hoe anomboka tsika ny bazar de noel fa ianareo kosa ireo izay mpivarotra amoron-dalana manomboka amin'ny 4 janvier izahay tsy maintsy manalana anareo ary amerina anareo any anaty tsena nanaiky izy ireo nisy tamin'izy ireo raha raisintsika ohatra ny amboriboritany voalohany a nisy tamin'izy ireo ny soratra anarana hoe hiverina any anaty tsena teo amin'ny telonjato teo ry zareo no soratra anarana no nanomboka ny nanomboka izany ny assainissement ny efatra janoary a herinandro a dimy amin'ny valopolo ihany a
nakany taratasy zany izay hiverenany any anaty tsena izahay dia izay zany nytanjonay ao anatin'ilay izy hoe amerina an'ireo mpivarotra ireo a hiditra ao anaty tsena mba ho ara-dalàna mba hananan'izy ireo taratasy amin'ny mahampivarotra azy taratasy ara-dalàna amin'ny mampivarotra azy izahay ne tsy hoe mialeo fotsiny nareo dia tsy izy vaaolana hoentinay ao anareo tsy izay mihitsy ilay izy averinay any anaty tsena izy ireo ireo mpivarotra ireny eny akabetsahany tao anaty tsena ihany no nyvoaka anakaty ivelany na le hoe mamboly moa filazan'izy ireo azy ohatra hoe za zany zao manana tsena anakiray ampochara dia misy zanako anakiray asaiko mivoaka ny ivelany mivarotra an'la entana zay mitovy eto aminay eto ihany no varotany any ivelany ohatr'izay daholo ny akabetsahany ireo olo ireo zany hoe ireo olo ireo a tafiditra ihany a ao anaty tsena fa ry zareo mihitsy ny tsy mety miditra mbola homenay koa ary zareo a choix anakiray raha ohatra ka hoe tsy tiany ilay ao ampochara hoe ao foana izy latsinainy ka hatramin'ny sabotsy a mbola homeny choix izy hoe andanarany a manenjika ny tsena isan'andro zany hoe alarobia any andravoangy lakamisy ao mamasina sabotsy any isotry andanarany a manenjika anyireny tsena ireny latsinainy hatramin'ny sabotsy misy tsena eraka Antananarivo zany hoe tsy hoe satria izay vahoaka madinika dia izay ve zany tsy raha inareo mihitsy tsy izay ilay izy aiza entina amin'izay aleo mba iova koa ilay toetsy atsika aleo tsy entina aminy hoe satria izay vahoaka madinika dia tsisy miraharaha fa maninona ilay izy raha mba entina amin'ilay hoe na vahoaka madinika ary tsika maninona tsika raha manara-dalàna maninona tsika raha miverina ao anatin'ny tsena indray a dia manaraka ny lalàna manatona n'lehibe an-tsena efa fantatr'ry zareo zany fantatr'ry zareo ny olona tokony antonona na reny zahay maka entana ireny arany hoe ohatra anakiray ny teneko anareo maka entana izay eo analakely ho any mamasina zany la entana noterina ny mpivarotra tompony la entana ny tonga alohany mamasina no la tômôbila mitondra n'la entana dikan'izay efa fantatra ireo mpivarotra ireo ny zavatra zay tokony misy ny procédure zay tokony arahana rehetrarehetra fa misy a mini tsy manaraka an'la izy amin'izao moa zany efa nanao ezaka izahay indrindra ny teo amin'ny analakely sy ny manodidina be oririka tsara lalàna efa vity sisany mpivarotra tena hita hoe ao anatin'la izy eo amin'la hetsika izay ataon'izy ireo moa zany a dia hita hoe varotra vitsanisa sisany ao anatiny fa ireto karazana ohatrany hoe mercenaire zany no hita betsaka ao anatin'la zavatra zay miseho ianao milaza hoe fiary amin'ny toerana ray zareo dia afintra fa omby an' zareo ve la toerana efa sura fa omby na dia ohatra hoe hitety any tsena manomboka latsinainy ka hatramin'ny sabotsy zareo dia omby anazy ireo satria ireny efa samy manana ny mpivarotra ny fonaisy anazy antonona ilay toerana satria tsy nefa nisy fandaminana manokana nataony teo amin'ny commune urbaine Antananarivo mikasika an'izay raha ohatra raisika ohatra anakiray ohatra ny ampochara un mètre et demi fa un mètre et demi ny tokony hoany mpivarotra anakiray teo aloha zany izy io a taona vitsivitsy lasa izay lasa goragora zany hoe lasa nisy samy nanao zay tiany zany mivarotra atao deux mètre ny sasany trois mètre ny sasany deux mètre et demi ny sasany dia efa nisy fandaminana manokana nataony teo anivony fiadidinany tanàna Antananarivo zany a nandamina ny tsena rehetra zany hoe nanao anazy a ho un mètre et demi un mètre et demi a dia nanisa zany hoe omby ao anatin'ny tsena ve ny mpivarotra ny tsena ny malalaky raha miditra en petite vitesse any ianao na ambony na ambany ataoko io 30% angamba ny misy mpivarotra e 70% dia tsy hivelany daholo dia ireo zany a no nataonay a naverinay tsy kelikely efa nisy koa zao ohatra vao tamin'ny zoma izay vaovao izay a ireo mpivarotra angady eo isotry ilay amin'ny arabe iny amin'ny sisiny iny a efa nisy a firesana niaraka tamin'izy ireo a efa nanaiky zany izy ireo anomboka hiverina any anaty tsena eo amin'ny valopolo eo nisan'izy ireo dia anomboka hiverina ao anatin'ny tsena ny isotry ia manakolazaina koa ianao mikasika an'izay hoe Antananarivo izay ianao mamponeto sady olo pirenena iny koa ie tena manana mihitsy ny ary zarako azy a mba asendra ny mpiasan'ny kommuna eto amin'ny plateau eto za zany manasosikevitra hoe nareo amin'ny kommuna ao manana lalàna règlement tsena lay izy a milaza hoe samy manadio a ny tandrify azy a ny mpivarotra namoron-dalana io na anaty tsena nefany a io lalàna io efa tany amin'ny 2000 talohan'izay a fa tsy miatra satria ny hitantsika zao a ny olona mivarotra manomboka latsinainy ka hatramin'ny sabotsy a rehefa lasa zareo a dia fako be ny eo amin'io fitoeran'io carton anana boaty tsy haiko tsony izay fako tsy hitanao eo manenina sachet plastika dia ianareo zany a hiteny hoe tsy vitanay ilay izy fa ny samyvady tsy haiko izay ifanilako eo izay tsy malala izy any tokony ianao inona fa za manao sosikevitra hoe samy manadio a ny tandrify azy a dia ny mpivarotra manomboka amin'izay a ny olo-tsotra koa hoe eto ny tranoko dia samy manadio an'eo a ka raha ohatra
ka malotony eo na mpivarotra na sekoly na olontsotra dia izany voasazy dia raha ho an'ny mpivarotra manokana satria ireny ny tena hitantsika isan'andro an'andro eraky ny lalana sy eraky ny tsena dia sazio izay tsy manadio dia amin'izay izy a mianatra ny fahadiovana satria tsy afaka hitentsika hoe ny gasy ange mafiloa ilay toetsaina ange fa ilay toetsaina eo ihany fa ireo gasy ireo raha tonga ny ivelany raha tonga ny amin'ny ezana Singapour na tonga ny Londres ireo a ka manary fako eny an-dalana dia na gasy tsisy tela ilay gasy io na iny io fa to dia mandola monde io a ary manadio dia tsika koa izany tokony hoentitra tsika fa tsy taraina fotsiny hoe ka ilay gasy ngena ilay hoe ilay olona nge tsy tonga saina tsy tonga saina io a raha tsy niteneninao izy aloha dia sazinao avy eo a dia misy fepetra raisina momba anazy ohatrany hoe mpitsara angavina any de efa olontsotra koa fa zay efa leo an'le hoe le fakoberan'ny tanàna tsy le fakotsirofina fa le fandotoana mihitsiny le fandotoana mihitsy izany nysoroana dia amin'izay mba manangona le fako sisany anjaran'izay tompony andraikitra amin'izay za mbananao mpisolo vava mpitsara androany tena tiako be mihitsy ny hevitry ny avatsy amin'ny tsy ataoko hoe smm matsona izy izany fa ramatoa mponina Antananarivo izy androany nefa kosa izany namaky gazety ah ankeo maraina dia ho zisy ilay gazety hoe mipotra ny toetra ratsiny be ny tanàna satria mampiatra sady ny didijadona eo izany ilay problema miatra amintsika eto Madagasikara aho afa tsy Antananarivo zatra ny kaboraraka hatramin'izay nanomboka tamin'izay izany ilay vahoakana Antananarivo dia ankehitriny rehefa averina amin'ny laoniny didijadona foana napetraka ary tsara petraka fa hevitra nomonana ilay izy a fa rehefa hoe itiny tokony atao dia tokony iny no arahana rehefa tsy hivarotana ny sisiny arabe a dia tsy hivarotana ny sisiny arabe rehefa hodiovina ny toerana misy anao dia hodiovina ny toerana misy anao zay angambany aloha tiako lasaina averiko amin'izao le contrôleur général zay moa zany rafiny misy hoe politika teknika any misy teknisiana eto amintsika zany hoe ao amin'ny polisy pirenena any koa zay manana ny hita ombenimbe eto andrenivohitra any koa manana ny toeram-piasany ry zareo a manako lasaina koa angamba zao enao amin'izay ataontsika hoe fampiarana ny lalàna sy ny ataontsika hoe fanampiana ny olona mba irosotso kelikely ny fanajana ny lalàna zay ia tsy hiditra miresaka fanadiovana sy ny fako fa mazava be izy teo fa didika kosa la resaka fantaminana eto amin'ny fifamovozana eto Antananarivo tsika samy mahita fa mitohana tokoa ny fifamovozana eto Antananarivo miasa ny polisy national ny polisy municipal fa ny zavatra mampalahelo dia zao aiza le sivisma tsika itsika zany a dia miandro kapohana foana miandro domina foana raha tonga zao ny mpitandro filaminana androany miteny amin'ny mpitondra moto hoe aza mitondra olona anakitelo ianao aza mitondra zaza mbola latsaky ny dimy taona anao eny ambonin'la moto androany izy rehefa tratra dia ataony rapitso a miverina indray ilay izy dia mitranga ny loza manaova arolona reo rehefa mitondra moto tsy rarahan'la izy nefa tsy fatany ange fa ny ainynge no arovana amin'iny e fa tsy filanavaniny akory la izy hoe tsy maintsy manao an'izao dia mividanana zao fa ny ainy no arovana amin'la izy mikasika an'reto fiara-pitaterana reto zany a menamena baiko androany mena torohevitra androany hoe etsy ny toerany ijanona anareo eri ny toerany ijanona anareo androany iny arahany raha vao tsy misy mpitandro filaminana eo rapitso dia miverina eo indray izy tsika izany dia tsy mba mieritreritra mihitsy hoe tsy mety tokoa ilay izy a fa aloha mba arahana lay lalàna misy raha tsika rehetrarehetra ny samy mampiatra an'io ka samy manaja an'io a teneniko aminareo fa milaminy ty Antananarivo ity anyny firenena hafa dia gaga ianao fa migodana ny lalana misy an'la feu tricolore reny dia mirehitra rozo ny feu tricolore tsy misy olona miampita tsisy fa dia mijanona ny fiarako ity satria zay ny lalàna misy fa eto amintsika ve anao sinany izany na vera ary io a na rozo io a dia samy tsisy manaja na mpandeha tongotra na mpitondra fiarako ity ka io ny tonga any hoe aiza le civisme e tokony mba samy mba hatonga saina hoe itsika mianakavy nge ny monina eto e dia mifanaja zany tsika mianakavy tsy hoe no atoko hoe mpitandro filaminana zany ny manao an'io fa rehefa tsy eo izy a dia avy aloha samyo nefa tsika mianakavy ihany ny voandry izy rehefa avy teo iverina kely amin'ny teniny namanatsy ahako hoe nisy tokoa ny lalàna ary le mifehany mivarotra zany hoe izy ny manadio an'io zavatra io ilay izy a le lalàna zany eo tsy ampiariny gasy tena tsy mampiatra izy ireo ny mpiasan'ny commune urbaine Antananarivo ny lasa mamafa ny lalana sy ny arabe ary zay dia tena anisan'ny antony manokana
nanapahana ny hevitra hoe tena tsy lasa intsony mihitsy aleo hoe sorona reto mpivarotra reto a amorona rabe reto satria tena tsy lasa intsony mihitsy a ny loto izay apetraka izy ireo ny any Mahamasina na ny tsena andavanandro a ry zareo ry indray dia efa mahafantatra hoe ito a ny zavatra tokony ho diovoko a dia manadio izy fa le mpivarotra amoron-dalana mihitsy a no tena mini sady tsy manara-dalàna no mandoto a ny tanàna ny verina ihany koa eo amin'ilay resaka sivisma izay nyteneny namana tato ahako tena ilaina ny sivisma ilaina ny fampianarana ny olona zany a fampatsiahivana ny olona indray ny zavatra izay tokony ho ataony hoe aiza mandroa ery amin'ny anina aiza manary faka eto amin'ny anina aiza manary faka eto amin'ny anina ny olana izay misy eo aminay commune urbainantananarivo manokana no resahako a ny taloha tamin'ny andro teo aloha teo nisy an'lay hainao manjery atv izay nisy moa izany teo anivon'ny commune urbainantananarivo no niditra tao nefa nyzahay dia nalaina tao amin'ny commune ny permis de division an'izy io ary ny foanana ary izahay dia efa nangataka mihitsy a hoe averena io satria tsy na tena ilaina ilain'ny mponina Antananarivo ilain'ny vahoaka ny mahafantatra ny zavatra ataon'ny kommuna ilain'ny kommuna no mampianatra sivisma ny olona fanabeazana ny lavana anazy hatramin'izao moa izany ilay izy a mbola tsy nahazo valina hafa-po izahay fa fandavana hatraminy azonay hoe tsy mahazo intsony mihitsy ianareo mikasika an'ilay izy dia izay izany tiana tenenina hoe fifanabeazana ilay izy tsisy afa-tsy ny anamanjery miresaka amin'olona izay fifanabeazana tokony apetraka izany a eo amin'ilay izy a mba hananan'ny olona iverina amin'ny ara-dalàna hoe ito a ny zavatra tokony atao a dia ito ny lalàna tokony hiatra ao anatin'izyina dia tokony hampiarina ilay zavatra efa hitany koa ianao a le mode contrôleur général zany hoe nisy ny andrana voalohany teto Madagasikara zany angambany atao hoe tsy tsaroa angambany teto Madagasikara ny voalohany ve moa fa tamin'izy malasa teo le mikasika ny fijerena ny tany alkôly izy io efa fampiasa any ivelana zany ka tsy haiko inona mahatonga anazy de teny hoe ampiasaina mandavataona eto amintsika ny vidin'la fitaovana ve ny lafo sa resaka inona zany satria be loatra ny mpitondra fiarakodia zany na ihany koa ny loza mpifamovisana vokatra izay mamonina izay a azo etriretina ve ny fanitarana zany ohatrany hoe mandavataonatra ny firenena rehetra ia misy tokoa io fitaovana io amin'izao tonga eto amintsika ary efa nanomboka nampiasaina izy io dia hita tokoa aloha zany fa ohatrany hoe nampihena kokoa ny loza mpifamovisana satria fantatra zany hoe ny olona tokony tsy hitondra tômôbila ntsony a nefa mbola mitondra avy amin'ny alkotesta izy io zany ny tena fampiasa azy a amin'irenyla foton-dehibe reny le paka pentecôty fety bebe mabe fifamivozana zany amin'ny lalana fa amin'izao foton zao zany zahay a miezaka mampiasa n'io zavatra io zany fa tampoka koa no ampiasaina azy ngefa tsy io koa ngeka hoe efa hitan'zareo ianao hoe eto anao miambina misy alkotesta mivily lalana izy fa angambany hoe mba zay mihitsy ny tena tandrona fa mbola tsy ampy moko la fitaovantsika hatramin'izao fa hiezaka zany a hoe mba ho feno an'io zany a tsy ny eto Antananarivo ihany akory fa manerana ny Madagasikara zany dia ezahana daoly a mba hisy an'io zavatra io satria tsy tsika Antananarivo ihany no arovana fa ny rehetrarehetra samy arovana daoly amin'ny fitondrana tômôbila amin'ny misotro toka tsisy ny sotro toka mihitsy hoe tamin'ny soma fifamovozana sy an'izay ho an'ny mpitandro filaminana moa zany ny misy quartier maromaro eto Antananarivo eto tsy azo andalovana mihitsiny a tsy ny andro zao mafana be a ianao mikoa karaha manao klima indraindray ny tômobilanao tsisy klima nefa raha vao misokatra ny fitaratra na mita raha secret anao dia mana efa danger ho anao zay satria mety ho voasokatra ny secret anao dia mety kahono a inona zany ny zavatra hoe mba azo atao amin'izay satria tsika moa zao taona vaovao inona ny azo atao a amin'izay la mpanendaka eny amin'ny jaly ny sasao manao an'ity dia asoriko daholo io ao anaty tômôbila nefa zany mbo tenao firavaka ahoana zany ny atao amin'izay zavatra y ohatrany hoe eny amin'ny senama eny a 67 apeflo analakely ambanity rehefa toerana rehetrarehetra misy mitotoana anosy be tsy possible ve hoe anaovana tena ohatra hoe mandritry ny ray volana tena opération mihitsy ny hoe de eto amin'ity ireo quartier chaudsandra izy anatin'nyray volana zany le etsika atao e zany ny atao fa tena mba mila hoe anaovana opération coup de poing amin'ny contre ny mpanendaka fa trop be ary izay tratra d
de faiso. Faiso mintsy izay koa manafay any fitsarana. Angamba izay mety ho tonga mintsy ny any amin'ny hoe raha ohatra ka tratra manendaka le olona dia mety hoe mafimafy kokoa ny sazany fa tsy le enimbolana sery taona intsony. Tsy fantatro fa mbola tsy any amin'ny fitsarana manamboatra lalàna fa any amin'ny assemblée. Fa hoe inona izany azo atao marina ny tenao izay izy tokoa izany a nisy fotoana efa nanaovanay coup de point ny faritra ny senam 67 hectare iny izany hoe resaka vola latira fotsiny a pickpocket sy ny rehetrarehetra dia tamin'izay fotoana izay a be da be tokoa ny tratra ary raha mahita kosa angamba fa nisy fiainany izy kosa aloha teny hoe foana tsy foana zavatra io aloha fa nisy fiainany kosa le izy satria saiky tratra daholy a le olona mpanao an'le sinto mahery a amin'iny faritra iny tsy ho tsy ny faritra iny ihany fa ifandimbiasana izany le izy hoe androany a senam rapitso ambanidi rafaka pitso isotry satria koa araka le nyteneniko teo hoe raha isan'andro koa ny eo tsy misy vokatra tsy mahita vokatra satria efa fantanao eo a dia tsy ho avy antsony izy fa mifindratoerakafa izy fa izay indray aloha dia manome toko fa toizana le izy a le opération pickpocket sy vola latira izany a dia toizana io hatramin'izao fa le izy fotsiny ngambany tsy hitatsika mivantany eny hoe ireo fa misy polisy satria matetika izy reny en civil le polisy eny satria raha entenu mako izany dia tsy amokatra fa tsy hitatsika mivantany eny fa ny vokatra kosa izany a raha ny antontaniso aminay aloha betsaka ny vokatra azo kanefa kosa ireny teneniko teo hoe tsy foana le izy a fa misy ihany ny tsindraindray mampalelo amin'izy io ny dia izao hoe tsy le olon-dehibe ny manao an'le izy fa zaza tsy ampy taona tena zaza tena mbola folo taona latsaka no manao an'le sinto mahery eo izany ny tena manahirana antsika hoe reny zaza ireny a mbola arovan'ny lalàna reny zaza reny sarotra inona no atao nefany a eo koa izany le hoe mandinika ihany koa nge le mpanao ratsy hoe inona no atao mba tsy azahoana migadra ny zanany lefa manomendaka ko zay indrindra ange zanitra ohatra ka dadina raha azoko tsara dia tokony ho hita hoe misy réseau koa izany mpanakaramandreny izay indrindra hoe tsy manapaka ny teninao fa efa fantatra zany ary efa betsaka renyle mpanirako reny efa tratra zany a efa anyponjy izy ireny amin'izao fotoana izao fa miezaka ihany zany hoe mba rehefa tratra le zaza zany dia hoe iza ny nanikaka anareo ohatr'izay foana zany ny izaka atao zany a satria reto zaza tsy ampitondra eto tena manahiranaraha mandeho analakely ianao dia isaky ny fo mandeha ianao dia fitovolamena aiza moa ny tsirongatra ny mpanendaka fa vo avy manendaka ange izy dia efa mpividy azy indray miady hoe stifitiako e dia efa tsisy tsony fitovolamena eo analakelymetrafa izy io nge dia ohatr'izay le nyteneniko teo hoe matetika mihitsy izay a manao opération amin'ireo mpivarotra volamena o analakely ireo tamin'ny voalohany nampifantarina hoe tsy mety nge ty zavatra informel ataonareo ty e dia nisy nefa procédure efa natao nisy ny olona efa ny samborina ary misimisy efa tafiditra-ponja aminazy io fa lasany eo tonga ihanina eo raha vao tsy eo mpitandry filamina anarapiso dia miverina eo ihany reo dia itsika ve dia hiandrin'izay foana fa rehefa mpafantatra hoe tsy mety a dia tokony hitady sehatra hoe aiza ny sehatra azahoanay manao nyity zavatra ty amin'ny ara-dalàna dia zay moa zany efa fanetahana sady ataoko amin'ireo mpivarotra volamena io analakely ireo fa tsy hijanona ihany koa izay a ny anadio an'io satria tsy mety io araka le teninao teo hoe matony misy mimpangaratra misy mimpividy ka raha mbola betsaka mimpividy a dia tena mbola be dabe satria tsy tapaka mihitsy le ina ty misy foana zany ny mpanjifan'le zavatra azo ndrareo e fa raha ohatra tsy misy tsony ny mpanjifa sarotra ihany ka mba raha ny mpivarotra mpividy volamena ara-dalàna izy no mivarotra hoe fa izany taratasiny ity dia sarotra aminazy ihany zay efa misy ny tômôbila moa zany le teo aloloa teo moa zany misy an'le fiaramikodia mihitsy apetraka zareo dia ao zareo mipetraka sady asiny an'le soratra hoe mividy volamena amin'izao fotoana izao zay efa tsy misy tsony zany raha eo analakely fa le olona moa zany sisa no mijorojoro eny izy tsy mivarotra tsy maniny izy tsyna fa dia eo fotsiny izy dia rehefa mandalo ianao fa manontany izy tsisy lalàna mandraran'izay fa izay koa mantsy efa namindra n'ireo mpivarotra tômôbila voiture d'occasion eo analakely a naka ny anosy a na naka ny amin'ny macrobeoririka zany no nafindra izy ireo miaraka amin'ireo tômôbila décotage flashage a sy ny aniny dia mbola hitohy foana zany ny etsika amin'ny anna resaka moa monsieur le contrôleur général teo hoe amin'le embouteillage ny sivisme zaohatrany fa miverina any amin'ny commune izay resaka embouteillage zay satria rehefa ohatra ka misy simba le lalana dia tsy maintsy miralentira la tômôbila
de mitsika tombony ao arinana fa zavatra antany amaolom-pirenena ny antaniko an'izay hoe fa inona izany fandraisana andraikitra ataonareo ankoatra ny fako izay lazainareo ianareo manadio fa tsy nareo ny manala amin'ireo lalana eto Antananarivo izay goaka isanandro anandranandra anandro satria ohatra ny tsy mahita fanamboarana izay sa fa misy ihany fa tsy hitanay ny lalana izay eto Antananarivo amin'izao fotoana izao izany a le pointatao no ataonay izany hoe ny manampina ny lavaka kely satria tsinona ny antony dia tsotra misy ny fond d'entretien routier izay avy any amin'ny fanjakana izany a mankaty amin'ny commune anamboarana ny lalana sy kojakojana ny lalana izay aloha izany anankiray miaramiasa ihany koa izahay amin'ny ministèren'ny travaux publika izany a ao anatin'izy io izay efa nisy lalana koa namboarina niaraka tamin'ny ministèren'ny travaux publika miaraka aminay tiana momariana koa fa zao amin'izao fotoana izao a ny andro fahavaratra dia atao ihany la lalana izany fa ny antony izy io koa ny dia zao hoe ny tondradrano a izay misy a noho ny fanotofana tany sy ny construction illicite izay nisy be dabe teo alolo kely teo a no mampatonga n'io zavatra rehetrarehetra io koa izany hoe zavatra mifandraindray daholo izany koa zavatra rehetrarehetrareo hoe amboarina ny lalana ny kanalina totsentsina satria tsinona misy trano mipetraka eo amboniny a tsy mandeha tsara ny évacuation satria tsinona nisy tany nytotofana teto a izany hoe zavatra mifandraindray be mihitsy ireo zavatra ireo tsy afaka hoe ty lalana fotsiny amboarina namboarina ary ty lalana ity ka mbola tsy voava sy ny vahaolana amin'ny construction illicite sy ny fanotofana tany izay nisy betsaka teo alolo kely a teto amin'ny Antananarivo a dia zava-poana ihany nanamboarana ny lalana izany hoe fandaniana vola ihany efa misy a tetikasa moa izany ao amin'ny commune urbaine Antananarivo satria vao tonga teo ny ben'ny tanàna dia nanapa-kevitra ny hoe fandrarana ny fanotofana tany aloha voalohany indrindra nandrara ihany koa ny tsy fanomezana intsony ny permis de construire satria izany a ho jerena hoe iza daholo ny construction illicite izay mipetraka eny ambonina dalina publika mihitsy nipetrahan'la trano a sy ny bizy sotra izany dia dia efa nametraka an'izay fandrarana izay aloha izany izy a dia efa miroso izahay izany izao a amin'ny fijerenan'le an'le izy hoe iza daholo ny construction illicite inona ny tokony hanaovana an'ireo olona rehetrarehetrareo a ahoana ny tokony no fiaramiasa miaraka amin'ny fanjakana na firazana amin'ilay olona mandrava an'ireo trano ireo a dia ny lalana koa etsy an-daniny a dia diovinay a ny kanala izay eo akaiky ny lalana sy ny kanala rehetrarehetra le olona eo amin'io efa iantanina fa miaramiasa koa moa izany amin'ny apipa satria apipa no manadio ny andretany ny samyvany makamifako betabe izany ny zavatra izay misy eo anivon'ny fiadidiana Antananarivo a dia tsy maintsy ho jerena ilay izy fa efa ao anatin'ny tetikasa ny fanamboarana ny lalana indrindra moa izany rehefa tapitra ny vanim-potoana ny fahavaratra dia afaka manamboatra lalana tsara tsy voatery hoe amin'izay fa izao izahay dia efa manao tamin'ity janvier ity izahay dia efa nanomboka an'ilay izy fanampenana izay aloha tena maiky izay fanampenana efa nanomboka izahay ka efa nanomboka izahay tamin'ny faritra andravoahangy sy zao dia efa voatapina tamin'ny voalohany taona tamin'ny 8 janvier fa izany hoe ny avy aty ambadika tsisy ohatra raha eo Tsimbazaza zao a dia tsisy dia iny Tsimbazaza midiny ny lalako ny teneniko satria izay ny hitako a ny any amin'iny Tsimbazaza iny aloha zao dia tsisy tena la izany tsy le hoe mila amboarina be ray manontolo lay lala fa le tiktok mihitsy izany hoe andrasanareo inona izany la izy voatapenana fa izany indray manana sosikevitra maolom-pirenena ihany a so dia mba tokony misy manao vaia mihitsy ny eo amin'ny kominao a mandeha isaky ny ariva mijery araky ny tanàna hoe aizany misy lalana dia mbola kely ohatr'izay la izy dia efa tapenana satria izay nahita tany anaty vidivarotra sotra izany tsy dia lafy any ka manao an'io a fa tsy haiko hoe satria fa rehefa betsabetsaka mitambatra le izy a dia lasa lafo satria tsy hainy Tsimbazaza ihany misy a fa ny anina rehetrarehetra ny tiako tenena koa tsy hoe telo volana zayny teo efa izany hoe tena latsaka katerena ny tanàna Antananarivo redressement no ataonay satria tsy na tena latsaka katerena na eo amin'ny resaka araboly io na eo amin'ny resaka sosialy io na resaka ekonomika io tena latsaka tanaty lavaka lalina ny tanàna Antananarivo anganareo tsy nanapo an'izay taloha efa hifantatra la izy ka fa la izy koa izany hoe telo volana izay teo hoe fandaminana nataonay aloha e izany hoe efa sady niasa ihany izahay teo amin'izay vola nety nanana nisy teo ampelatanana satria tsy na tamin'izay niditra teo ny mba tsy tenenana hoe mo
moins vous l'adresse net au tena faraxekele ni zavatazenisto. Ya na demalina demalina za sadbole mafumba kikuni na fana ni sunoni tete tamlafni social fa tsiarak netetke politiki nti na akafisi detfan detzara tigreto fa tiafu ma kiano na fana ni sunoni saka lafni social tiki na zanar mana petrayan niftona tiki wani ti androani itia pati mtiki tane tugatan fisan desana tete san makasike ni fakana kieni luzania tani tomasina ni tutulun fa dipalema na ni lafni politiki fiftana na luna arin rinodi na lafni social yetu antane rinvuta muz zany antena hitantsika loha satria amarin'ny vohitra azy no noresana izay tapitra fotoanantsika melohan'ny isarana ngamba dia omena raha minitra avy aloha zany ny mpandray anjara amitina na ihany koa mea ny zavatra ny lazaina mahakasika ny lohahevitra zay nandraisany anjara androany ny azy zany tiako anaovana teny farany a mikasika an'le sondage teo nisy izy teo a faharoany tsy fandriam-pahalemana eo amin'le inona ty ny tian'ny olona andraisana anjara fandriam-pahalemana dia raha mahafantatra fa io tsy an'ny mpitandro filaminana ihany fa atsika rehetra io samy te hiadana mpilaminana samy te hiaina mpilaminana daholo tsika rehetrarehetra dia fandrombona antsika io ny angatahnay voalohany aloha dia le teniko teo ihany hoe fahatsiarovatenany tsirairay a ny fandraisana andraikitra ny anay a dia efa tsy mijanona satria efa asa napetraka moa na rehefa fanambina tao a ny ampiaina ny tsy fandriam-pahalemana sy ny eto andrenivohitra ihany fa amin'ny faritra rehetra eto Madagasikara ny zavatra tiako fotsiny anairana ny saintsika dia hoe raha ny atotanisy eto ampelatananay zany a dia nidina ny tsy fandriam-pahalemana tamin'iny faraparany taona dia mbe folo sy roa arivo iny ny porofo a dia mba samy nanao fety tamin'ny mpilaminana daholo na ny krismasy na ny taombaovao a fa tsy dia nahitana fanafiana na alatra mitapiadiana teto andrenivohitra dia ny fanentanana farany zany dia mba hoe samia mba mandray andraikitra misy ihany koa larana finday a larana taribia fa nahaparitaka ihany ho an'ny olona olom-pirenena satria indrindra ho ato Antananarivo zany misy boribory tany valo eto dia misy ny faritra sahanyreo boribory tany valo reo a dia misy ny larana finday larana antaribia zay entsona ny polisy amin'ny fotoana mahamety azy ny antony mahatonga namafy an'izay dia satria hoe arakaraka ny mahaingana ny fiantsoana ny mpitandro filaminana mahaingana ihany ko a ny fitadiavana sy ny fanenjehana ary ny fiarovana ny olom-pirenena ka dia manentana antsika rehetra zany mba samy andray anjara tsy ho avela ho anay fotsiny izy fa ho atsika mianakavy a ny fitandrona ny fandriam-pahalema dia misaotra anareo tompoko nandray anay a dia mbola mamerina ny firaritsoa antsika rehetra mandritra ny taona 2016 ny ho zavatra ho teneniko farany angambany a dia mirona any amin'ny faniriana te ho tany tan-dalàna isika te ho tany tan-dalàna ho ahy isika satria mbola tsy tany tan-dalàna fa te aniry an'izay daholo nyresahana teo hoe lalàna no ampiarina na amin'ny lafiny sosialy zany a na eo amin'ny lafiny ara-pitsarana zany na eo amin'ny lafiny fandriam-pahalemana zany a ny lalàna no hiainantsika fa atsika miara-miaina be diaibe eto te ho tan-dalàntsika ka ny faniriainay zany a dia isika rehetrarehetra samy atsapan'izay lalàna izay samy anao ny lalàna manandrify anazy a ary anatanteraka an'izay i manaiky anaraka an'izay lalàna izay manomboka hatrany amin'ny fitondrana faratampony satria l'exemple vient d'en haut a ary ny tsirairay aka hatrany amin'ny farany ambany ao anatin'izay ny mpanao gazety a ny commune ny avoka ny mpitandro filaminana ary ny fitsarana ny antony dia satria tsika rehetrarehetra niaraka iaina io a raha tsisy lalàna io a dia tsisy zavatra andeha amin'izay loany ary na dia isy teny araha hoe didijatona angambany izany a la lalàna natao andrindrana ny fiainantsika fa tsy hoe akory hoe natao anerena ny teny izay hoentina eto avy amin'ny fiadidiana tanàna n'Antananarivo dia tsotra fotsiny fanarenana n'Antananarivo ny tanjona izany hoe fanarenana izany be dia be ny zavatra tokony ho arenina ao anatin'la izy na sosialy na asa na be dia be zany zavatra izay tokony arenina dia manainga ny olona zany izahay mba hifanentana miaraka aminay izany hoe
ifana be isika na ny niveau commune Antananarivo renivohitra na ny olona tsotra na mpandraraha misokatra malalaka ny varavaran'ny commune urbaine Antananarivo ny hôtel de ville misokatra malalaka ho an'ny fiaramiasa rehetra rehetra izay afaka atao satria fanarenana ny atao na amin'ny fanjakana io na amin'ny olona tsotra na amin'ny opérateur économique misokatra malalaka ny varavaran'ny Antananarivo renivohitra rehefa hoe anarina Antananarivo renivohitra antanjona dia misokatra malalaka izay dia manantena fiaramiasa tsika rehetra dia miraharoa Je suis venu à la maison de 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 la maison Et on fait un ticket, avec un défaut qui est très bien, et on a un atarana, ni fandarana, ton jessac, et on te fait plus Madagascar, et on me fait un ticket, ou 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 on